fotoan'izao dia te hanoro sakaiza tsara ho anao zahay. Raha mandriany ambadimadika any ianao dia te hanoro an'ilay sakaiza tapitrohatra tsy manam-paharoa anao izahay amin'izao fotoana izao. Tsy misy sakaiza tsara mihoatra an'i Jesosy ry havana. Ka antony izy fa voninandray anao izy. Tena namana Jesosy izay ny hira ataonay manaraka. Alléluia. Mafimafy alléluia atsika ho an'i Jesosy. Amin'izao fotoana izao dia anao hira fiderana anankiray izay ho fampahirezana antsika. Izay zanak'Andriamanitra
tonga eto amin'ity toerana ity. Araka ny raha fiderana izay ho ataonay dia milaza mana hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao. Halleluja! Ho antsika tsiraray avy izay avy any amin'ny faritra izay ny avitsika any tonga eto itsika nandrea ny fampaherezana any amin'ny toerana izay misy antsika any dia asain'ny tenin'Andriamanitra asainy hira fiderana hitsangana amiratra manoloana ny manodidina antsika satria isika dia Jesosy mandehandeha. Halleluja! Noho izany ary dia ho ataonay sampana ampidera veto akisirasira ny hira fiderana mitondra ny lohateny hoe mitsangana miazava. Miazava fa tonga ny fahazavanao, ny voninahitry Jehova efa miposaka aminao. Mitsangana mandroaka miazona manalina an-tany, mitsangana ho fanilo fa antopisinao zany. Mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao, ny voninahitry Jehova efa miposaka aminao. Mitsangana androaka niazona manana an-tany, mitsangana ho fanilo fa antopisinao zany. Sinumela fanaius handevuni taucha for fun in my head Davanas faununantena as a vow Tveranare e chamisiana how nulle fanai masina wanatina. Izinjanu yituru angadakat simba yani tutulu apanjaka famarina naftiavane wanileo zamita kenana silalane titangane now. Simba yani tuntulu apanjaka famarina naftiavane wanileuzenida fenana silalane vatinumela fanaius handevunitaucha fafana in my head. Chamisiana how nulle fanai masina wanatina Batinu mena fanai us andevunita ucha for fun in my head Diavanas faununantena as a vow it's where not a chamisiana nulle fanai masina wanatina. Fale my head, my panjera
Hataonay farany ary nira mitondra lohateny hoe tononoko amin'ny anaran'i Jesosy. Ho anao misy aretina, manana aretina ve anao amin'izao fotoana izao tsy salama? Miainao anatin'ny olana maro samihafa tepitepy, tahotra andreo manala tsy mahita tory. Tadidio ry havana fa io Jesosy io dia maty ho anao. Ary amin'izao fotoana sora zao raha tia andray fanasitranana amin'izany aretina izany ianao tia hita vahaolana ihany koa malona ny olana izay misy amin'ny fiainanao dia tonono ny anaran'i Jesosy. Ary io Jesosy dia tadidio fa afaka ny hamonjy anao izy, ary afaka ihany koa ny hanafaka anao tao anatin'izany olana izany, ao anatin'izany aretina izany. Eny afaka nafaka anao ihany koa ao anatiny karazam-pahotana maro samihafa izay mangeja anao sy mampijaly anao. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy. Azokoni anarany Jesu, rehefa naty adijaina misy fiadanana ny fanatrehanao Jesosy. Tikoni miantsoany Jesosy, manolona ny aiai sy daotro, fanantenanao fanafahanao ny anarany mahery sady manasitrana fiainana, manjavamanda fahazavana afomando, mahery sady manasitrana fiainana.
Manjavamanda Fahazavana Hafmandu Suani Jesu Manulona Nyai Sidauchu Manapagani Babu Siniu Hantui Jesu Mayerisati Mahanasi Chanda Fianana Manjavamanda Fahazavana Hafmandu Mayerisati Mahanasi Chanda Fianana Manjavamanda Fahazavana Hafmandu Nayeni Yakavona Nayeni Dalambe Jesosy Achani Nazana Zanuale Tawana Tiadi Atui Kunyanara Jesu Mayerisati Mahanasi Chanda Fianana Manjavamanda Fahazavana Hafmandu Mayerisati Mahanasi Chanda Fianana Manjavamanda Fahazavana Hafmandu Tununikyunyana Rani Jesu Rihivana Tiadi Taina Nisfiandana Nani Fana Tiana Jesu Nayeni Yankavona Nayeni Andalambe Jesosy Achani Naizana Zanuale Tawana Tiadi Hatoi Kunyanarani Jesu
tadidio ry havana malala fa ny fihevitr'Andriamanitra aminao dia hevitra atonga fiadanana fa tsy atonga loza. Ka noho zany dia manasanao hatrany izahay. Eny anao zay eny an-dalambe eny ho anao zay nambadimbadika any dia mbola manasanao hatrany izay anatona kaikay kokoa malona ny hira fiderana izay atao, malona ny tenin'Andriamanitra izay ho torinanao rehefa aveo fa misy anjara ho anao ho ataonao manaraka ary ny hira mitondra lohateny hoe ny fihevitr'Andriamanitra. Jamini tinusiti dei daina hamunzena chanya chani ni fie vijan jamani chani gasigara de fia dana nasi fasi janana Jesosy hawamini tupu Jesosy enjezani tititabani Jesosy aniti nusitie yana dinukwas tetunga hamunji niverizi enjezani visuluna sifamu tena Rai sinau si kenau kupunau izi deu funtena sinyaku unana deu funtena sinyaku unana enjezani vititavani Jesosyaniti nusitie Jesosy
fanana fanadinayas na funyana fanana. Hallelujah. Derau Jesosy. Hallelujah. Jesosy sika rehefa tena deraitsika Jesosy dia midiny eto izy androany manatrika atsika eto izy alohany akarany alabastara dia mitsy andretsy koa le latika leto mba te hiterako izy hoe zay nataony Jesosy maly a mbola iny atao eto androany tao mafy be ny aleloia sao ary alohany akarany izy ireo sady miakatra izy ireo dia ataontsika pitsakany hira hoe ry Jesosy mpamonjy malala iny reto mmpanomponao eto Morondava raha misy izay makala matoky famanana anao zay. Aleluia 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 tsakanatsika ataontsika pitafatanana dia hoe jereo a avy eo ataontsika ianiran'izy reto. Ry Jesosy mafimafy raha misy izay makahala matoky famanana jere favonokanarakana jere eo pitsakananay aleluia mabe atavany varaka anareo atapivony anareo mbanina varakana anareo eny ambony etazy atsika rehetra miara-manandraka fiderana hoe hositany etenao androany ivany olonanao tonga zanak'Andriamanitra ianao androany sao dia menan'izy reto aranira fiderana ataontsika samy masterana tomboka. Eny araba malala eto ty tanàna Morondava ty a dia mbola tsy mitratra manatananareo tongavonareo manatrika amin'ny fitoriana filazantsara na dia zazazay dia efa nahatsapa ny famonjen'Andriamanitra sy ny fanasitranany koa manasana razahay anatrika ty fivoriana filazantsara ty. Aleluia mafimafy ny aleluia aorinan'io a dia miakatra ny alabastara andray anjara ira fiderana sao dia taonan'ira mitondra ny lohateny hoe zay nataonao maty.
tsy miova Jesosy miasa tsisy masakana ianapana lalana mbola ainao androany Andriamanitry mifakaka karatampony faefa erinao taloha mbola tsy miova Jesosy miasa tsisy masakana ianapana lalana mbola ainao androany Andriamanitry mifakakany faratampony faefany erinao taloha mbola tsy miova Jesosy miasa tsisy masakana ianapana lalana tsisy masakana ianapana lalana tsisy masakana ianapana lalana Alleluia. Alleluia. Io fanno fanatsitava aminareo indray raha lasana fa malala ohatran'i Jesosy nareo. Dia rehefa manao lirery Jesosy dia teny mba malala ve le izy. Manjary mamitaka ny tena roso ny tenandriamanitra hoe manjary mamitaka ny tenantsika hoe mahalala nefa tsy mahalala akory. Alleluia. Izy fagagana lehibe amin'ity tanàna ity. Izahay moa rehefa miasa ohatran'izao vita ny asa dia lasa zay. Zay koa tsy dia miandry hoe tsy kely be amin'ilay hoe inaka iny magaga zava-magaga atao. Fa rehefa zay natson'ireo mpanompon'Andriamanitra oralahy misy ohatran'izao mitrangata nandrehitra ny federana iny. Sasa moa dia ora
lehibe ny faritra mazangama ora fendro fiangonana difotra ny fiangonana nangetahitany olona betsaka ny vovonjy izay ny ilana antsika tsiraray hitady fanahy hoentinao amin'i Jesosy sasa moa dia mitena avy any amin'ny ragidro ny olombelona anazy ny angambany fa zay no tsika tsy afa amin'izany anan'Andriamanitra miavaka mihitsy raha olombelona meny fanahana avany aminy io dia io tsy tia novery mandrakizay io ay noverina antra dia ny fahalalànao no mandray ny tenin'Andriamanitra ahoana mozy izy no ahalalany raha tsy toriana aminy dia toriana aminao ny tenin'Andriamanitra ianao rehetrarehetra any ambadika any mety ao angambonareo mety misy olona any any ao anaty épicerie ao anaty tokantrano miasa ho anao koa zany teny zany tompoko fatsoana irery eto dia ilainy zany atoriana aminao mba hanananao finoana ahoana moa no alahazona finoana raha tsy toriana aminao dia ahoana ny tsy maintsy ny teniny no toriana dia ny tenin'Andriamanitra mba halalanao idinany tsy mipetraka atao anatin'ny atidoha ny teny lasa fahalalana fotsiny ilay izy fa midina ao anatin'ny fonao ny teny dia mamelona ny fanahinao lasa mangetaheta ianao lasa mangetaheta dia mangetaheta ny fananao dia avy eo vela ny fananao dia olona mifanahinao ao amin'ny tompo na ianao ara-panahy na ara-nofo tsy misy atenatenany dia toriana aminao ary zao teny zao mba ho velona ny fananao ho fantatrao ilay Jesosy Kristy izay matimatesana toriana eto androany nandritra an'izay 5 andro zay fany tapitra androany ty tapitra androany ho anareo izay any ambadika rehetrarehetra any ho anareo izay maheno vita androany ty mbola mety isy manaraka fa mbola tsy fantatra roviny fa androany toriana aminao ny tenin'Andriamanitra lay Kristy le tenin'Andriamanitra alleluia dia ny entinay manambara an'izany Kristy zany tenin'Andriamanitra ao amin'ny Deutéronomie 9:9 fantatsika rehetrarehetra io ao izy ao mivoaka ve rahalahy le tenin'Andriamanitra azafady
dia taonao metoko fahinandia fadiny inona ny teny ao tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra amin'ny fanahinao rehetra amin'ny herinao rehetra za moa rehefa mivavaka dia mbola apiko hoe tena amin'ny raha mikoriana atao anatiko tompo amin'ny sela rehetra zay mampatonga olombelona tiako eny ho tianao fampianaro ary aho ho tianao tompo ahoana no ahafahanao mity an'Andriamanitra raha tsy mandray an Jesosy Kristy io rehefa manao trano ianao tsy maintsy misy varavarana ny tranonao ahafahanao miditra anatin'io trano io fa tsy midikiditra fotsiny ao ianao nitokantranonao rehefa manao trano ianao dia misy varavarana idiranao Kristy ilay varavaran'ny lanitra Kristy ilay lalana makany an-danitra tsisy makany mihitsy mpandroba ozy izy zay miditra amin'ny varavarakely mpandroba Jesosy Kristy mitoriana aminao eto androany ninona mety fahalalana sy fahaizana ty fahalalana ty matsy beda be misy ny kristianina ato ny vavaka aintsenjery dôla ka io soratra tenin'Andriamanitra io enarana mizay mampatonga misy hoe école théologique satria enarana mihitsy io ohatran'ny lettre eny amin'ny université dia ay tsara ny fakan'io taizany avian'io inona ny hevitra io misy hevitra maro dia reo mpanoatra ny baiboly reo hatrany Arménie, Turquie, Grèce, Israël zany nanambarana an'io baiboly io azonareo alalan'ny olombelona hoe inona kay lay tenin'Andriamanitra dia izao mampalelona ray tafajanona ato le izy ka mahaika mena fahalalana raha olombelona raha jany ve izy afaka manamboatra roplanina amin'ny taonina be iny efa 100 taonina manidina zay le fahalalana ampianarina malala ianao nandritran'izay 10 andro ray fanenina androany nampahalalana anao Jesosy nampafantarina anao izy io Jesosy io ny antony satria nataon'Andriamanitra lalana io tsy miditra ny lanitra ianao ninona ny atoko-pivavahanao ninona mety fomba fivavahanao na miondrika ianao na mitsangana ianao na mandoalika ianao rehefa tsy Jesosy Kristy rehefa tsy Jesosy Kristy aza manantena andovany lanitra ianao fa voasoratra zany ninona fahalalanao sy ny fahaizanao ao moa misy mitena na diplôma na nina rehefa tsy Jesosy Kristy tompoko dia aza manantena hita lanitra mialatsiny zay ny mampatonga azy rehefa tena ao zany ianao dia ozy izy Jesosy ona moa izy Jesosy ona moa Jesosy any amin'ny Jaona 5:12 raha miray amiko ianareo ozy izy ka mitoetra ao anatinareo ny tena angatao zay tianareo lasainao indray le izy zanak'Andriamanitra ianao araka le teny ranabavy teo Jesosy anenao e Alleluia any amin'ny Salamy toko 5:20 ary Andriamanitra ianareo Alleluia dikely Andriamanitra nge dia zao hoe ianao no atao fagagana misy manoloana raha ny teny Jesosy hoe raha misy manana voatsinapika loatra ninona raha ny finoana dia afaka miteny andry tenim-bohatra ry afaka maninona ohatra izy teny amin'ny tenim-bohatra hoe mandiana izy tsy miteny hoe raha misy manana kely loatra ny voatsinapy iny fantanao zany voatsinapy zany graine moutarde azonao voanina graine moutarde zany kely bilitika voanjobory ary ngeda be fa ozy hoe raha manana kely ohatran'iny ianareo kely ohatran'iny ozy izy miteny hoe finoana be raha kely ohatran'iny ny antony satria ilaina finoanao madio tsara eo anatrehan'Andriamanitra madio tsy misy ahiahy dia raha manana ohatran'iny anao ozy izy ka miteny amin'ny tenim-bohatra ry izy tsy niteny hoe raha manana finoana ohatran'iny anao dia ataovy amin'ny anarako mandeha any ambadika any io tenim-bohatra io tsia ianao no meny an'le fahefana ianao no meny an'le fahefana dia manina anao no matahotra ny devoly ina natahoranao devoly efa vavalo natao resy le devoly eny tompoko efa natao ambany tongotrao taloha tamin'ny tantara taloha tamin'ny mpanjaka fa mpanjaka tamin'ny Hariva taona lasa rehefa manafika ny tafika ray firenena ray ka maresy an'le mpanjaka ray anankiray zay tafihary ka resy ny mpanjaka iny dia asiany miditra eo amin'ny lapany vorodolo ny vahoaka sy ny tandapa sy ny miaramila sy ny aniny vao miditra ery na asina mandady na vianao aty dia rehefa tonga eo dia mandoalika dia sina fametrahana loha dia mandoalika sady manao zao fametrahana loha dia ozy izy le mpanjaka mandresy eo ambony lohany
zany le sary teny hoe efa nataonao ambany faladianao ny devoly ka rehefa nataonao ambany faladianao nao fahavalo efa resy izy aza tsanganao ndray dia anao ndray amin'ny anara Jesosy tandremo tsara manana fahefany ianao raha aminao le Jesosy manana fahefany ianao halleloia zava-dehibe zany zany nafahan'ireo mpanompon'Andriamanitra mijoro manana ny fahefany angatao zay tianareo na inona izy tsy mitena amin'reto karazany arivo reto ihany fa na inona fa zao problema mantsy tsika mivavaka lavareny any mba anantena ahoany vavamy finoana ianao dia ampiatra ao amin'ny tompony nangatanao dia manaova amenina dia raha problema no entinao mbavaka dia aza hitreretina tsoliny efa hoipele tanan'Andriamanitra iny fa zay ianao indray na dia mbola hakanina andrasitra kely indray fa tena tika enjana be tsy atompoko ampiatra ao amin'ny tompony entanao aza raisinao tsony rehefa manao amena ianao ka nipetraka ao amin'i Jesosy dia okizay vita ny anjaranao an'Andriamanitra miabana halleloia zay zany rehefa marina fa rindrakira natao azany mahatonga ny ely mampatonga ny aloha tsy miandry fiangonana vao miasa oatra zao zay tompoko zay rehefa teren'ny tompo dia lasa miasa dia miantso mpanompon'Andriamanitra fotsiny misy mpanompon'Andriamanitra miarasa aminay akaiky miaraka aminay aty mahita vavolombelona zany herin'ny fiderana an'Andriamanitra zany herin'ny fiderana an'Andriamanitra mpitoroka tena afaka le mamilava le tena manao zao reny voninahitra ao an' Jesosy zany tsisy anjarana izany tsisy zany Jesosy miasa Jesosy miana voninahitra Jesosy niasy ny fahefany tsy amolitra fotsiny fa rehefa mivoaka amin'ny vavady dia verina daholo hoentinao verina ajanonao le entanao halleloia biady rehefa aveo hoentinao indray izy hoentinao mody aza hoentina modsony tompoko aza hoentina modsony fa hiasa Andriamanitra hoe fiainanao mandrakizay hira anankiray entina namezana voninahitra an' Jesosy alpha sy omega halleloia alpha sy omega dia mangataka anareo hiarahira aminay zany ny paroly hipotro eo foana ao anatin'ny asa oatra zao ny anay marina fa fiderana araka ny tengy teo fa misy fijoroana vavolombelona misy fampahirezana kely misy ohatra kely misy karazana zavatra maro fa sy toroteny lavabe loatra aloha fa le tena ampifoanao mihitsy ny aloha le tsy ampatorotoro ampalondolondo masony milasa tsy izay ny tanjonay fa ny tanjonay dia ny ampifoanao mampifoanao mandra-piavin'i Jesosy any amin'irao lanitra alleloia alleloia satra Jesosy alleluia
Sotra tupo. Hallelujah. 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 Zao a zana no mozika taloha fa ny fifaliana azoko tany tena tsy mitovy amin'izao fotoana, tena hafa mihitsy le fiderana. Ay moa le Andriamanitra kay no deraiko, le tompony fifaliana, famonjena, fiadanana, fahasoavana, famindrapo ty fahatsarana rehetrarehetra zay misy any an-danitra sy ty ambony tany nomeny no ana ao anatin'ny fiderana. Tena izay nikifikirako hoe Jesosy ho anao mandrakizay satria lehibe le Andriamanitra, lehibe ny tompo, lehibe Jesosy, lehibe zany a. Izy moa zany raha misy zany président eto firenena eto ambony tany a dia zany atao hoe président ny Amerika zany goavana indrindra. Rehefa mahita an'izany ianao dia ohatrany hoe mpanjaka vavin'ny Angleterre, mpanjakany. Fa tena lazaiko anareo fa mialatsiny fona mpanjakany Angleterre sy président ny Donald Trump fa mbola ny paladie zany falebiaza an'Andriamanitra. Fatatrao moa ny fahalalànao, hitanao no ranomasina io, dia ndany ianao maka compte goutte dia ataovy goutte kely anankiray, ohatr'izay ny fahalalànao eo anatren'Andriamanitra. Zay ny fahalalànao, zay ny fahaizanao. Ninona fiketriketrenana maiboinina be sy potinika arana mahay sambylanitra ianao, ohatr'izay ny fahalalànao. Ka maiza manetry tena. Fa izao rehefa manolo tena ho an'i Jesosy ianao, dia ainy manandratra anao eo anivon'ny fiainana, eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny izao tontolo izao. Ainy mametraka ny toerana tsara misy anao anome voninahitra azy. Dia fantatrao dia teneniko teto maly hoe zany Andriamanitra zany rehefa maneho voninahitra fahagagana. Dia indrindra raha ny olony no anehony voninahitra fahagagana. Rehefa avy eo anao kely témoignage kely misy hira anankiray ty hoe lehibe ny tompo. Dia iaraka hitehaka aminay nareo iza mivony iaraka hitehaka aminay ary miaraka fa Jesosy ny tiafantsika. Anke zao tsika nitehaka ny monsieur le maire voninahitra be, mahafinaritra be, nahazo voninahitra ny monsieur le maire, dia zao tsika hitehaka ho an'i Jesosy. Alleluia. Ho an'i Jesosy nitehaka tsika fa sao dia hoe ho an'ny alabastara tsy tompoko tena kely tsy ndray.
eny ary andaontsika itiaka ho an' Jesosy mila mahifaly le zanak'Andriamanitra zany zavatra tsapaka taotao anatin'ny ty asa ty asa fanompoana mila mifaly matetika le zanak'Andriamanitra izao a misy fiteny vazaha hoe ny masonao no taratry ny fanaonao les yeux sont le reflet de votre âme masonao nahitana fanahana raha tsy maso be tena zay ny fiteny dia izao tokony ho hitany aminao ny tavanao misy olona sasany tsy pitsika misy na le matavany ary tsisy tireo ino le tireo le fitsikiny fa androany ianao mba ataovy ny fifaliana e azonareo mba mifalianao an'Andriamanitra e rehefa tsy mety ny fonao sy ny atereo fanahanao fa mifanahanao rehefa miakatra domineny io ny fonao sy ny sainao e ena Alléluia. Cantana na tia fofo an Jesosy. Alléluia. Santa Jesosy.
Alleluia. Tsara ny rajika re olona. Tena tsara. Le izy koa hira amerikana zay no mba tsara. Mialatsika fa tsy hoe matimaty amin'ny hira amerikana fa ny fifoazam-panahy ny kabetsahany fifoazam-panahy dia avy any amin'ny tany amerikana zany. Dia tena misy mpanompon'Andriamanitra lehibe meko fijoroana mavimbelona anankiray nareo. Nisy mpanompon'Andriamanitra tao a nanao fitoriana filazantsara ohatran'izao. Herinandro garangidina. Nanteny voalohany vita izy manatona tianareo zay an'olo tena fa hoentina mbavaka mandatoana aza misalasala aza matahotra blabla tsisy nandeha ny andro voalohany ny andro faharoa ny andro fahatelo tena mavariny zany andro fahaefatra andro fahina tsy nisy teo amin'ny fahampitony dia izy zany amin'io lasa mifahadianina misy ny zaty tena Jesosy efa ahoana ty dia tamin'ny andro fahafito farany a dia tsy maintsy toriana ao izy ataoko amin'ny finoana izy dia fahitan'Andriamanitra tena natao ny tory-tena fanetanana farany natsondra zay voninan'olo tena ho an'i Jesosy olona ray tantara marina zany olona anankiray ny nanantona teo ngamba raha mpanompona mialatsina aminareo mpanompon'Andriamanitra raha tratran'izany enjakenjany any zany manana morala ihany izy a olona ray sisany teo fa feno ny finoana an'Andriamanitra sy ny fitiavana an'Andriamanitra ny asa lera ilay pasteur vitany amenina nametrahan-tanany izy dia lasa inona zava-nisy io mpanompon'Andriamanitra io olona io lasa mpanompon'Andriamanitra izy io nan'olo tena dia lasa pasteur dia tena nampifoaziny Jesosy nampanaovina nany eo ny vonany io ny anaran'io a Billy Graham dia io Billy Graham io tompoko amina miliony olona voataonany ho an'i Jesosy eran-tany no entin'i Jesosy eran-tany izy ao anatin'ny fotoana ny fiorohorona ao anatin'izany hoe terrorisme tany amin'izany tany Eropa tamin'izany eran'izao tontolo izao ny orora amin'izany hoe feno terrorista izy feno ny stady tonga iainy tenin'Andriamanitra manolo tena daholo ny ray stady sy resaka fifaninanana ny azy fa nampiasany tompo izy dia le pasteur niantso azy tamin'izany dia deran'Andriamanitra misaotra Jesosy fa ny hevitro marina tsy hevitra ao manana ny hevitra zay lazaiko hoe ny fotoana an'Andriamanitra anazy ny fotoana dia za rehefa mivavaka dia fotoananao Jesosy ny fotoanako tsy misy hoe fotoana voafetry zany tsisy araka ny teniko teto many fa ny fotoana an'Andriamanitra manana ny azy izy ny lananao manana fanany faretana zay iraray a alleloia so tsy mangatsitsika akory nareo so ny andro mafana hoe dia angatsitsika vazy alleloia misaotra Jesosy hira anankiray araka le tian'ny maly moa dia hoe izay zany a sady mba manao amin'ny hira misy teny frantsay misy teny anglisy no lay fiderana tsara fiderany Jesosy Mamonjy tamin'izany teny zany koa misy hira ray aloha ty hatrizay nazahoako an'i Jesosy hatrizay nazahoako an'i Jesosy ny anay moa zany izaho manokana dia mezaka ako za moa tao an'ny ray aman-dreniko sy tao akoron-drano tamin'izany dia niainan'ireo le firana voalohany ka hatrany amin'ny Hariva angambana dia ireo nezahako avoakanay fa mandeha eto era Madagasikara ny era zay efa navozinay mba ho enomin'izao tontolo izao hoe mba hiaino aniran'i Jesosy Mamonjy ry zareo dia zay ny mahatonga an'ireny hira mandeha amin'ny radiotsika ty reny eninareo reny alleloia hira anankiray ty hatrizay nazahoko an'i Jesosy Hatrizay nazoko an'i Jesosy hatrizay nazoko an'i Jesosy nafalian'ny foko dia feno tokoa hatrizay nazoko an'i Jesosy hatrizay nazoko an'i Jesosy hatrizay nazoko an'i Jesosy nafalian'ny foko dia feno tokoa hatrizay nazoko an'i Jesosy
nasukani Jesosy itakuni basa nishikwe lape hachizai nasukani Jesosy hachizai nasukani Jesosy hachizai nasukani Jesosy Fivoriam-Bavaka Jesosy Mamonjy Hallelujah. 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 Tsara ny ran Jesosy Mamonjy tena na intondra hira izy mivady nakaty ary zao ny zava-misy le hira zany tena hira iasan'ny fanan'Andriamanitra za moa teny teo hoe ijoro avy-mbela kely nampatonga ao anatin'ity aho hoe manina ako lasa ao anatin'izao araky ny teniko hoe za moa nanao muzika taloha dia rehefa natsony Jesosy dia najanona tao najanona tao no fiainan'izao tontolo izao najanona ny asa mahery le Andriamanitra tataonandro dia tena tsy taikitika an'io gitara io mihitsy ny asa satria sao dia tsy mety verimberina le fahatsiarovana dia tsy dia nanao ohatra ntsika menakavy any ambadika any mpivavaka koa ny alahady tsy tapaka ino fa mazava ny talata mbola asiana ao akoron-drano ny lakamisy ny ampafolo-karena ny fanatitra natao daholo zany mbola hatrany amin'ny province mpanompon'Andriamanitra fa tsy ampy le izy ny zavatra ny dedaviny Jesosy tamiko tao dia za ny tapifa raha le gitara aloha oko zay fa hafa ny fevitr'Andriamanitra tamin'ny andron'ireny coronavirus ireny dia tratrako dia ny anahy efa le tena forma enjana be hitanao rehefa misy tsy haiko efa enjana aliana ny ao anatin'ny efatrandro very folokilao zany ny asan'io aretina io mbola vavao no vatatsika tsy nafantatra an'io otrika aretina io dia vetivety dia miasa mamono mihitsy le izy fa tamin'ireny fotoana nisy fotoana teto Madagasikara 900 ny maty tao
Antananarivo mipetraka nina tany amin'izany tany meksikana zany 2000 matindray andro mihoatra dia trahatrary aho dia inona ozy izy nareo ny fiderahana nameloman Jesosy aho fiderahana sur fiderahana tsy mahinakana mefitana very folokolao mefitana fa fiderahana écouteur tsy mifidy tsy resaka hoe fiderahana ranona sarana fiderahana na fiderahana zao tontolo zao ara nenoko dia lasa voninahitra Andriamanitra lizy miasa Andriamanitra aza mikatona be nao tompoko fiderahana an'Andriamanitra ilain'Andriamanitra zany fiderahana tsy eo andro alina ny olona rehetra atao anatin'ny chambre efa niteny hoe andeha koio lasa koio any ambany feno olona midradradratra mitomany sy ny any atao amin'ny gérard aérobika atao amin'ny asiera fa mifihevitra ho Jehova tsy mba fihevitra reo tsy ho amin'ny inona izao tsy ho amin'ny fahafatesana fa neoko ny voninahitro halleloia efatra andro very folokolao fa fiderahana fito andro dia mivoaka nandenody eo ianao adokotera andeha sady eo dia dokotera dia ozako tamin'ny tompo hoe Jesosy eny ary omeko anao arany talentako atolotro anao Jesosy sy mikasika rehetra tena atolotro anao ny fiainako zay mikasika zay hitanao rehetra amiko talentako kay dia daviny tompo io talenta io ianao raha manana talenta aza levolevonany le talentanao io fa men'izan'Andriamanitra voninahitra anao io rehefa tena meno azy io aza teriterizina ao fa niatinao zao ke zatsy anao tso fa tena ay reny nareo reny ay ilain Jesosy reny anomezana voninahitra azy raha misy musicien enjana be teto amin'izao tany zao tamin'ny andro taloha zany David zany tompoko enjana be zany musicien ary tena pidera be an'Andriamanitra ary tsy pideradera tia miray fa tena tia an'Andriamanitra Davida dia ozako rehefa mivavaka tompo mba ataonao ve zany mba hita olona araky ny fonao toy ny mpanomponao satria Davida nataon Jehova hoe nahita olona araky ny foko aho dia mba atao hoe araky ny fonao aza dia ny fiderahana vao tamin'ny 2022 zao tarika zao tompoko tsy efa ela vao tamin'ny 2022 fa zany hoe nisafidy izay hoe andao hivoaka ny Tanarivotsika any be da be araky ny teny Jesosy hoe be da be mivokatra fa vitsy le pièce tsisy piasy dia zay na tonga an'izao dia voaka ny hôpitaly vavaka ny taraina talao miondrika ro manala fiderahana raha miondrika ny adiny ray adiny roa fiderahana fotsiny ao an-tranonay mandoalika mitera halleloia voninahitra ao anao Jehova le tompony aina sy ny fahefana fa mandrakizay tsy maintsy hiderako ny anaranao toy ny Davida nidera eo mandrakizay Jehova halleloia dia namelona izy enimbolana tatio arina dia efa nijoro teny Akalamanjana zay misy pasteur miaraka aminay amin'izao fotoana niaraka taminay hatramin'izao aty izao miaraka aminy koa dia nahita an'izany fiakaran'izany ny fivoaran'ilay tarika tsikelikely mianatra idera andotsika andratra idera tsika tsotra nyzao tontolo zao rehefa midera tsika mila maneo herin'Andriamanitra ao anatin'ny fiderana dia zay ny mahatonga ao anatin'ny fideranay misy isitana tsy mila toroteny lavabe tompoko fa tian'Andriamanitra ny fony dia maneho ny voninahiny Andriamanitra halleloia misy hira ray ty lay azo fijaliana fagola halleloia le azo fijaliana fagola dia nataoko voninahitro le izy atao voninahitra ao koa zany azo fijaliana Jesosy zany ho anao zay efa tenao tena atao voninahitra ao zay mikasika ny tompony azo fijaliana ny raha naharotsanao anao famitrana fiavana halleloia misatra Jesosy
Alléluia. Misaotra Jesosy. Miazo fijalinao. Alléluia. Misaotra Tompo. Fanany azo fijalinao ho an'reto mpianakavy finoana reto Jesosy. Teo akavoana hiray anila vitrany misy azo fijali Alléluia. Milaza fauri nasie nataku teoruna burunani tupu hazu fizali Manapi seuni fang seku ufikir qui fai uva satupuni nahita Alléluia. E azul fanesu nizo tu Luisa ne fazava tamani tu na Alléluia. Mani tunani faniza nakuri nadema dita nituriza tau Calvary has o fidali Manapi seuni fane seku ufikir quil fai satu puni nahita Alléluia. Quando fundata Jesosy. Sota miazo fitsalinao. Satpunati miazo fitsalinao. Mandapatuka kewanila. Alléluia. Sota Jesosy. Alléluia. Alléluia. Sota Jesosy. Alléluia. Itanao Jesosy am fogo. Tiao aminao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Saute. Alléluia. Azufi zari
mandrapiseony fandeseko ho fikirako io faiovao satrobony nahitra natrany amin'ny lay azo fijaliany ao satria netiny ny latsa kavony naitra hozarany miaraka biko atsangano amin'ny lanitra ny tanatsika azo fijalina mikoio mandrapiseony fandeseko ho fikirako io faiovao satrobony nahitra azo fijalina mikoio mandrapiseony fandeseko ho fikirako faiovao satrobony nahitra Jesosy satrobony nahitra Jesosy satrobony nahitra Alleluia Alleluia za zany a naiza naza misy any anaty fiara motanareo dia lazany io na ohatra gaga io na everiny sasany moa dia everiny famiraby azy rehefa ao anaty fiara tsy mijanona mihitsy ny aza midera any an-trano amidera ao anaty tomobila amidera miditsy ny lavatrano amidera tena hitanareo misy filazany tanora azy mahay informe toke formaté amboarina le disque dur anao ao anatinao zay moripetrany zavatra malotony zao tontolo zao amin'ny alala maso amin'ny alala fiteny amin'ny alala zavatra ny eritreritra dia iny ahako ezako diovinao amin'ny Jesosy foana dia mampadio ny fiderana mampadio ny fijerinao ny fiderana zany io fiderana io dia tianao ka aloha dia izay alokany dia mangataka amin'ny Jesosy hoe aloha zany mandrakizay ahy mandra-piavinao ny amin'ny rao lanitra na mandra-piantsonao ny anarako dia aloha hideranao mandrakizay Alleluia dia zao matokia ianao matokia anao fijoroana vavolombelona kely zao tamin'izao asa zao maneho vonany Andriamanitra dia zay aleanay na izanay zao voninahitra ho anao Jesosy Alleluia dia zao mba akaikaiky le caméra azafady tifirikely ty hitanareo ty autocollant ty hitanareo hita caméra avy azafady zay hitanareo autocollant io zay sy le pasteur miaraka amiko aty pasteur atsika
miara-miasa matetika izay manao kalamanjana dia ao anatin'ny fikalamanjana ao a rehefa olona sainy moa rehefa kalamanjana dia ny jentilisa tsika menakavy gasy zay no asaina dia misy olona fiangonana hafa fiangonana zokony efa tekona efa inona zareo a dia tonga nanatona resy lahatra tena dia io autocollant io misy seur zany miandraikitra an'izy ity mizarazara azy rehefa mirava autocollant ohatran'ny autocollant rehetra io dia tsara ka zareo dikonareo a tantara mariny ity zany reo a mpanao aferana tômôbila ino moa zany mpanao aferana tômôbila manana an'ity zany izy olona mpanana manifoefo fa resy lahatra izy no ny asa ohatran'izao dia nandeha tena misy tômôbila tao amin'zareo efa tsy lafa mambolana asa izy teo na 4 volana amambolana dia tsy oay misy autocollant ty fantao mapetaka amin'ny tômôbila dia napetana tômôbila roa nametahany samy napetany ray dia ray afaka adiny roa lafo tômôbila afaka adiny roa lafo ny tômôbila le tômôbila tsy lafo nandritra ny amambolana dia gaga be izy na le garage izay nipetrahan'ny fiarana fa hoany fa iny napetapetaka reo tamin'ny anao sao dia odika asy iny dia teo izy vao tonga saina ndray mbola misy anga mbola misy autocollant nga dia nitady anankiray sisany dia napetaka tamin'ny anankiray indray le autocollant lafo ndray koa le anankiray zao lazaiko aminao rehefa n'Andriamanitra ianao tahaka ny petera sy Paoly petera ozy izy rehefa mandalo tomina mihitsy ny olona hoeny amin'ny sisiny arabe mba hisitany azo ny tandindony petera ho sitany maneho amin'ny asa fagagan'Andriamanitra maneho amin'ny asa fagagan'Andriamanitra manana fomba fiasa mahagaga Andriamanitra tsy diloilo io tsy iny io fa ozy izy miatso any Abrahama ho fitahiana ny firenena rehetra ianao dia izay manadidona anao mahazo ny fitahiana avy aminao satria ianao notahiana ianao notahiana nanaovan'Andriamanitra fagagana ozy izy ny tanany Paoly zany ianao na ahoana moa tsy Jesosy raha tao anaty sambokely ny orory mpianatra tena rendriky vita etsika nareo manana ranomasina ty sy mpiandrika fantatrareo zany io manao na rehefa misafotofoto eo za fa tratra aloha mialatsiny vijorombavolombelona tao Amorombe tamin'ny andro nisy 5 taona isy éclipse dia andeha noetin'le vazasiny sambony andeha hijery toerana hijerevana anty éclipse atyko mpiasa za moa fizahantany dia nientaka le moteur le vedety a zay ao anatina onja tonga le onja fa tena ohatrany tsy tsaroko mbola tsaroko vavaka be ohatr' zany tena vavaka zany ny fakatsiary sy ny caméra sy rehefa mitsikafinao anaty any fa dia tsy antso le izy ny aina sisa no vavotana dia nitenyle vazaha fotsiny dia hoe mifikira mafy a fa raha voalasany indray mandeha anao dia veloma lava dia fikotra kenao koa boaka taninarivo tsy mahay rano dia fa eo koa fa le aina ity zava-dehibe dia ohatra zany nahazo an'ireo mpianana nefa zareo rehefa zadrany fa ahoana ohatsy izy foaziny Jesosy kalma be dia ahoana ozy izy Jesosy tonga teo hoe no fo izy dia ahoana mangina dia nangina ny ranomasina izy tsy ny tena andaolotsika vavaka kely a andaotra tsia le enao mihitsy zany zao ny ilaina enao mihitsy le hiasa ao an'Andriamanitra enao le nandray an Jesosy nareo le vao nandray miasa nareo ho an'Andriamanitra miasa ianao an'Andriamanitra aza tazomina fotsinao hifonoana ny fiderana sy ny anda lasa ianao miasa amin'ny dedava fanahy hoentanao amin'ny Jesosy hovonjena na ho an'ny fiangonana na tsy fiangonana andana ianao miasa ho an'i Jesosy tompoko dedava fanahy hoentana hovonjena raha nandalo hiditra tao amin'ny anina amin'ny apôstôly hiditra tao amin'ny synagoga andia hivavaka dia nisy lehilahy malemy na ny sinedrio na farisy io na satry io nijery fotsiny loatra kefa mazatra ko eo foana io fa rehefa tonga nandalo ry Petera dia onozy izy inona tianao tsy manana an'iny na
tsy mananao fa zay ananako tsara indrindra meko anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mitsangatsangana ianao izy ny tena ina tena ataontsika Hariva-Bavaka Jesosy io tsy ataoko ampiaro ny fahefanao manomboka androany ampiaro ny fahefanao menanao le izy fa tsy toritoriana lavareny fotsiny le izy a dia tsisy fiatraikany any amin'ny fonao sy ny fanahinao manana fandraisana tsara amin'Andriamanitra ianao alleloia ira anankiray a kely sisany efa kely sisany ay tena anankiray ngamba sisy ty azafady ira anankiray a tsara dolo moa le ira toko iratsika tena mampahery a ira lazaiko amina le natao maly iny moa nisy nangataka amiraha so atao rehefa avy eo mbola ny hoe avereny le izy raha mba mety misy ira roa zany nangatany pino a mba averiny dia averiny a rehefa avy eo fa telo misy ira ray dia iny ira le 409 iny a Amerika Canada France Émirats Arabes Unis zany Émirats Arabes zany tsy mila an Jesosy zany tsy tia an Jesosy zany fa hatrany misy mijery dia manao j'aime resy lahatra le teny gasy fa tsisy hoe teny nadika le izy fa inira ohatra le anaovantsika azy maliteto iny ny mandeha any amin'izao tontolo zao any hatrany nosainy andeha reto moa Maurice la Réunion Seychelles efa misy efa mandeha daholo fa hatrany Belgique hatrany France hatrany amin'ny tany arabo dia misy toritory mahafinaritra amin'le izy resy lahatrany eo satria Andriamanitra tompoko ny miasa tsy voavory tamin'ny barierana langy io tsy barierana fitenena nakanakina an'Andriamanitra tena tsy mitovy le izy tsy mitovy le fiteny tsy ato alleloia ataontsika ira anankiray a rehefa ao Jesosy ianao dia mba mila faly ianao rehefa amin'ny Jesosy ianao a dia ohatrany hoe nahita sakaiza hitanareo mpisakaiza hitanareo ny tanora rehefa ao an-tanàna hitanareo mahita an'izany nareo fa mpisika hiaraka ary zalahy zay satria tsy mafoy tsy hofankafoy tena hoe tena hitan'le sakaizany izy andaontsika aiza zalahy zany natao sakaiza misy ira ray ty a nahita sakaiza ny lisy ao andohasa dia zao hiaraka hitekitsika zany ve atao aloha hiaraka hitsangana dia manao alelo kely ary sao dia ohatrany alleloia mahazo mipetraka tompo ndaontsika hanao ny lisy ao andohasa Yao hiaraka hitekitsika ho an'i Jesosy alleloia alleluia alleluia Jesosy nanadiu di sulu
Alleluia! Zany natao hoe mahita sakaiza, mahita namana faly, mba mifaly rehefa miaraka amin'ny namana. Hira anankiray a, averina angamba le hira zany a. Le teny anglisy moa izy a, le I speak Jesus nisy nangataka zany a, fa nataony sœur teo moa izy a, fa tamin'ity gasy fa ty zany le izy tio zany ngamba le tapatapaka maly de nangataka le mpino sasany hoe mba averena. Averinay amin'ny fifaliana amin'ny Jesosy le izy a, ho voninahitry Jesosy Kristy. Tononoko ny anaran'i Jesosy amin'ny teny anglisy. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus, till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is healing. Your name is life.
break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus. Over fear and all anxiety. To others all it captivate depression. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Show Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus from my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus from my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus.
meo ny fiderana tsara ny Andriamanitra. Ameo ny talentanao hainy foana manitsy anao anaty hoe zao no mamivonahitra. Iraray faraparany iraray faraparany dia misaotra anareo Morondava nandrainay tompoko a. Tena nalalaka ny fonareo nandrainay. Dia anareo koa atao anatin'ny fonay mandrakizay. Alleluia. Mba misy hira iraisantsika angamba rehefa avy eo a. Anao ty iraray faraparanty zay a. Dia misy hira iraisantsika. Hira anankiray ty zany a. Hira mamivonahitra an'Andriamanitra foana anao ataontsika. Sa mba hifaly. Izany ta hifaly eo amin'ny tompo e. Izavo zao mba nitondra azafady, nitondra telefona. Afaka mampirehitra telefona ve nareo? Mila fifaliana zany a. Zao ara. Hira anankiray ty a. Tsy dia mahay loatra zay ty hira mihetsiketsika ty fa mba ho ataony ela izy a. Ho an'i Jesosy a. Hifalitsika mianakavy. Mba hitan'Andriamanitra eo tena mifaly le zanaka. Mifaly mamivonahitra ana. Faly eo anatin'ny famindrena. Faly eo anatin'ny fahamotina. Hitan'Andriamanitra ny fonao. Alleluia. Misy ray mbola mitsilopolopolo izy a telo efatra. Atsangano ela izy dia mba ampirehitra le jiro azafady. Tsy ampy a, mbola tsy ampy a. Atao amin'ny pasteurato ohatrany tsy mahita misy. Zay. Zao ary. Ampianareo zay a. Ampianareo zay amin'le tehako. Fa tsy mahay tsy haina loatra le fa mba hianatra aty aminareo zay. Volona ve ataovy aleluia mafy be. Ameo faraparan'le aleluia e. Ataovy manaka-danitra. Aleluia. Aleluia. Tena Jesosy nitady anao dia nahitanao. Jesosy nitady anao ny titrantiro ty. Aleluia. Lasa roan'ireo le tsy manana telefona mba engaviana mba hitehaka. Alefa sy andramana kely le izy. Aleluia. Aiza. Aiza. Filasama vao mafaly. Mitady anao Jesosy. Aleluia. Aleluia. Yo yanya. Aleluia. Grazie Jesosy. Mi falo anao. Aleluia. Aleluia. It's somebody.
dia sitianao Jesosy noma alala tsara ny zavatra mahazo anao Matokia boraya mety avoko itsy ambaratekelonao Não me dá de não Ensino Sana que mirar Insetia sitia não Jesosy numa alala tsara Ny zavatra mahazo anao Matokia boraya mety avoko itsy ambaratekelonao Haydi Recep! Jesosy não me dá de não Ensino Sana que mirar Insetia sitia não Jesosy numa alala tsara Ny zavatra mahazo anao Matokia boraya mety avoko itsy ambaratekelonao Tsy iza fa Jesosy não me dá de não Asuteka yani amle tsy manana telefôna Insetia sitia Jesosy noma alala tsara Ny zavatra mahazo anao Matokia boraya mety avoko itsy ambaratekelonao Matokia boraya mety avoko itsy ambaratekelonao Matokia boraya mety avoko itsy ambaratekelonao Alléluia! Alléluia! Tadidro fa ny anaran'io Jesosy io fa nany devolany afariam rehetra fa miororo tompoko miororo io Jesosy angena andeha tany naka taiza nisan'ny Jesosy tamin'izy maty naka mifaninana naka ny lakile mifampatesana tsy anareo ty za fiainana maka azy Jesosy a tsy hoe nodomandry tsy nodomandry zany Jesosy raha maty raha nandeha nidina naka ny lakile mifampatesana izy tsy azony satana fahefana tsony satria mifaly le satana fa ny ankabetsahany olona zay tamin'ny mbola tsy nahatongavan'i Jesosy zay maty ny ankabetsahany very daholo Alléluia hira anankiray teny anglisy izy ty fanoloran-tena fanomezana voninahitra an Jesosy Worthy is the Lamb Alléluia sotra Jesosy sotra
Thank you for the cross, Lord. Sota Jesus. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and it gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing flow. But all I know, your forgiveness and grace, worthy the Lamb, seated on the throne, crowned now with many crowns, you reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the Daddy of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Whoa. Worthy is the Lamb. This all shall not do. Whoa.
Alléluia. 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 Iranankiray ty a. Iranankiray a. Tsara. Alléluia. Dia raha inatrano ny anaran'i Jesosy a. Mandrakizay ny sorantsika an'i Jesosy Kristy. Dia matoky ianao izay efa nandray. Fanomezana courage aminao izay nandray zany nandritran'izay nandro zay ilay izy. Hoe mifikira mafy fa alomboka ny ady. Ianao vao manomboka zanak'Andriamanitra dia efa mitsangana koa ilay fahavalinao, ilay devoly anao izay andavo anao. Amin'ny alalan'ny zavatra maro, ny fisaina, ny hita maso, ny zavatra hitranga avy any. Fa aza tao makivy izany. Ilay Andriamanitra ao efa nandresy na hatramin'ny fahafatesana azy. Ary Andriamanitra izy fa tsy olombelona ka andainga araka ilay teny teny. Alléluia. Hira anankiray a. Hira anankiray hira anankiray farany a. An'olo tentsika omany ny fonao fa hian'ny tenin'Andriamanitra ianao. Omany ny fonao fa misy hafatra ao anao. Ny zavatra rehetra tsy tonga ho azy. Indrindra fivoriana ohatran'izao. Fivoriana hiantsona ny anaran'Andriamanitra, hiantsona ny Kristy. Fivoriana masina eo anatrehan'i Kristy ty. Hitanareo rehefa makany amin'ny stady dia rehefa hijery rindran-kira ianao dia izay niany zany. Rindran-kira an'izao tontolo izao. Fa eto Jesosy Kristy nitoriana teto. Ny famonjena nitoriana teto dia eto izy. Izay ilay Andriamanitra io. Hira anankiray ty a. Ty ny tenako. Azafady tompoko fa misy anona kely fa le musicien anankiray mbola vaovao. Dia hira anankiray zany a. Mbola hitoy anovo. Soloana le izy fa azafady. Fanolora tena trano. Fanompoana. Anoranao teny hoe hifikitra manomboka eto manomboka hifikitra. Dia ianao zay fa tandremo tsara. Tandremo tsara zao. Ianao zay efa nandray nandalo ny fahateram-bavao. Ianao nge tsy handeha niendaka tsony. Ianao tsy handeha hamaky banky tsony. Fa nitoetra anao. Tandremo ifo io. Ao amin'ny fono anehoan'Andriamanitra ny fanjakana. Ozy izy Jesosy Kristy. Dia mila mitandrina ianao. Sao dia maloto ny fonao. Mila mitandrina isan'andro ianao amin'ny alalan'ny vavaka. Ny tenin'Andriamanitra. Ny fiondrena sy ny famonjena ny Fivoriam-Bavaka. Mila mitandrina isika. Fa tsy ho ela Jesosy raha ny zava-misy. Tany Etopia zao mbola nisy volcan mipoaka. Izay hatramina tany oro mbola tsy mipoaka io zavatra io. Dia mipoaka izy dia namen'ny firenena. Misy zavatra maro ankehitriny. Hitanareo ny loza fanambarana loza karazany maro. Any amin'izany Azia, amin'ny faritra Azia any misy safodrano matsiravina. Matsiravina. Tonga eny amin'ny tafy-dolo ny rano ohatra ny sanatria zany eto Morondava zany le tanàna. Eny amin'ny tafy ny rano. Zava-doza. Misy filazana loza. Fa zao, ianao le zanak'Andriamanitra. Ianao le zanak'Andriamanitra. Nandova meny Jesosy ny fiadanana ianao. Nandova ny fiadanan'Andriamanitra ianao. Aza mitebotebo ny fonareo izy Jesosy. Alléluia. Mbola hitoy anompo a. Hiatoloro ny fiainanao. Mbola anompo anao a Jesosy. Mandrakizay mandram-piala ny fofonay. Za dia ozy ako hoe rehefa mivavaka. Tompo. Na ny fahafatesako aza dia angatako aminao. Ho ataonao tahaka ny fahafatesan'olo maro. Alléluia.
zoanao mangataka zany zanak'andriamanitra ianao salamy zanakao mangataka ty mba mekely antya mba mekely antya zanakao miditsao amin'ny tranon'andriamanitra tsy trano ty lazaika fa ao amin'ny tranon'andriamanitra mangataka azy mangataka aminy tsaiza mbola tsisy zanak'olo-kafa miditsao amin'ny varavaranao dozanao aninona tenao fa ianao zanak'andriamanitra manalalana na voaka miditra ao amin'ny tranon'andriamanitra ao amin'ilay Kristy alleloia Zava-misy teto mampanay Utafitave Sahonandu irasakana Nifavalu Manezikasi mitiniai Manabaja Fatsima ensimyati Jambula hetontai Zambitseji Zava-misy teto mampanay Utafitave Sahonandu irasakana Nifavalu Manezikasi mitiniai Manabala Fatsina ensimyati Jambula hetontai Ulitul Anupanau Nadesaru Chazanitir Yasunani Terikua Kasihe Mucha Salachi Tesosio Tivitani Erikwande Faizani Famalemia Kamila Nifana Pina Wachani Soon
Alleluia! Voninahitra ao an'Andriamanitra rery aho. Anasa mpanompon'Andriamanitra izao aho. Ijoro, itory ny filazantsara Jesosy Kristy antsika. Eny ara, mbola misy mahay manao alleluia ve ao zafady tompoko. Zay mbola mahay manao alleluia 1, 2, 3. Faradoboka androany dia ataovy midobodoboka tsara mihitsy. Dia mioka ny pastera itsindray ny resany micro anankiray samy mitana ray avy fa be da be reto e. Dia miangavy anareo mba hanana faharetana hatramin'ny farany satria izay kory tsy hanao hira be da be intsony fa mapiditra ao anatin'ny toriteny rehefa avy eo fa mioka azy ny fitenena satria efa lehilahy lehibe izy io. Alleluia. Tsy asiantsika resaka lavabe intsony satria tsy te hitananao ela intsony zay fa androany ny anjo farany a ka dia hitsa mifandarana manaraka atsika satria laha tapany hariva zao a fanompoana an'Andriamanitra dia ny anjara koa anentana anao a mba hitsa amin'ny resaka fanatitra ao an'Andriamanitra isika. Aorinan'izay dia io mpanompon'Andriamanitra lehibe tatsika io a no anentana atsika amin'ny hira federana. Alleluia. Misy teny zay amin'ny obolana hoe vaovao avy any amin'ny tany lavitra ho izy a dia rano mangatsika ho an'ny fanahy mangetaheta. Mino aho fa ho atsika rehetra zay tonga eto a dia nahatsapa fahafahampo daholo tsika. Mino aho fa tsy tahaka ny nidiranao teto a ny ivoahanao eto. Nanomboka tamin'ny talata larobia lakamisy zoma sabotsy androany a dia nandray vaovao mahafaly foana isika. Ary mino aho fa nandray zavatsy ianao, tena nandray ianao. Ka andao koa tsika mba hanomeny tompo a amin'ity tapany hariva ity. Tsy asiana resaka lavabe a, vavaka ho an'ny fanatitra isika 700 asa mahafinaritra tokoa ny manompo anao Jesosy. Vavaka isika ho an'ny fanatitra dia miomakomanareo ray aman-dreny a zay andray an'izany fanatitra izany. Tsy haiko nateriny ety aloha izy io a na misy manaty azy eny amintsika fa dia ivavaka atsika dia hitsa avy atsany a amin'ny fanatitra. Iara ivavaka isika rehetra isaotsa an'Andriamanitra. Misaotra anao zay tompo. Tonga eto amin'ity toerana ity zay manompo anao amin'izao asa lehibe, asa masina. Lehibe ny asanao Jehovah o, ka dini zay rehetra makasitraka azy. Toana zay rehetra makasitraka azy ka dia atolotra ianao ny fanatitra ho anitra kasitsahana amin'izao asa lehibe zay nataonao taminay izao. Ka dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izao fanatitra izao ho fanohanana ny asanao. Misaotra tompo. Amen. Ira avy atsantsika. Iza nitondra tanana anakay 700 zay nitondra tanana kay tea tanana amin'ny anarany asa mahafinaritra tokoa ny manompo anao. Ataovy ampity hafatanana ho voninahitr'Andriamanitra. Teka daholo tsika tompoko a. Asa mahafinaritra tokoa ny manompo anao Jesosy. Teny fokomeko anao ny tena sy ny fanao fanatitra masina.
ekely fanaty tompo fakatoanaoa amely alitaranao anaterako-toko efiainako rehetra teka aloha sika zavady mafimafy andatsao reny fahalemeko tsapeko ny heriko raha tsy maintsy anampy anao anasitranao ty mba ho vatosoto anao ekely fanaty taritomo ankatoanao ameny aletaranao anaterako-toko efiainako rehetra aukayala tofukulireu isachimbana fafina bani afufaufo napirutsakaisau miandrenau Jesu ekeli fanati taritupu akatuanaua amenya litaranau anateraku-toko efiainako rehetra anatonary Kristy mpamonjy fanirano nonanavutra ainako isanandro ary eo mandraky izay ny fiaraham-pamina ekely fanaty taritomo ankatoanaoa ameny alitaranao anaterako-toko ny fiainako rehetra averitsika ny andiny faharoa fantatrao reny fahalemeko fantatrao reny fahalemeko tsapiko ny heriko raha tsy maintsy anampy anao anasitranao ty mba ho vatosoto anao ekely fanaty taritomo fankatoanaoa aminy alitaranao anaterako-toko efiainako rehetra aukayala tompoko isachimbana bani afufaufao napirutsaka izao miandrianao Jesu ekely fanaty taritomo ankatoanaoa aminy alitaranao anaterako-toko efiainako rehetra manatonary Kristy mpamonjy fanirano nonanavutra ainako isanandro ary eo mandraky izay ny fiaraham-pamina ekely fanaty taritomo ankatoanaoa ameny alitaranao anaterako-toko ny fiainako rehetra alleluia eny are dia indro ary pastera no azy anao hira anankiray farantsika rehetra satria faraparana izy tia dia aorinantirititsika dia hivavako amin'ny toriteny mba hiangavy kely aloha le mpanao le jiro mba somary tifily kely le vahoaka fa tsisy hitanay mihitsy avy aty mba ho hitanay koa ianao fa atao tsy hitanay mihitsy ny tarehanareo dia hira-pifalinana ataontsika tsararay avy dia ity dia ataon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy misy fiangonana koa manao azy saotra sidera koa manao azy tsika ny tompon'io dia zao ataontsika mampahery anareo kristianina rehetra aho iza mbola vonina hiaraka amin'ny Jesosy fanangatsika miaraka amin'ny Jesosy io alleluia rehefa mitendry anareo ataovy amin'le hira mahasalama mihitsy any aminay ihany rehefa mihira tena mitondra fahasalamana mihitsy ny hira dikan'izany bobomy mihitsy
faranty 520 fa miaraka am Jesosy tokana ihany aho. Alléluia. Isa mbola fa miaraka am Jesosy raha lasana bavy a. Any an-danitra miona raha mbola tsy miona ety Morondava intsony. Eganena mbola fa miaraka am Jesosy ihany na mafy ny ady atrehanao. Dia ataontsika pitefatana asio interlude a. Dia aoriana ny tsika hivavaka ny toriteny tiaka aloha tsika. Mafimafy ny tehaka. Tehaka mafimafy aloha za tehaka aloha zafady. Okaloha mbola misy mitehaka ho fa maninona ianao e. Sao dia fareraka sady ary. Hitanao le vazany tarikira teo mitovy anarany zéro la reo. Fa izy fotsy fa za somary mainty. Ny anaran'le rangahy iny a iny rahalahy iny atao hoe Naina. Fa zany ray a ny Aina. Dia ataovy misy mira misy Aina. Mba tsy atonga ny devoly a amila filafenanao. Fa mahafinaritra miaraka am Jesosy. Za mbola volana manaraka an Jesosy foana na iny kidona na iny katy. Alefa amizay ary. Samy mitehaka fa. Awa. Samy mira tolny ankizy rehetra sy tanora. Awa. Timbe sisovai afatsy Jesosy nafotro ny areny tany manankarenao nahita azy faly ao amenery ao awatsika fale miaraka aminy Jesosy tokana ihany na dia mahatraza mbola manao hoe faly ao amenery ao awatsika mitehaka mafy. Endrawani ni famuzampu Tini sini fazavana Jesosy Josana na wai paduva Nilapa ni fazavana Faya kamini Jesosy tukana yani Nadia mata zambula manawi Faya wabiniri au Mafinteka. Funiciavo travessuana Se o fapanekena dirai Denano lutena navutai Aminirani Jesosy Falimiara kamini Jesosy tukana yani Nadia mata zabulama Falawa mini Farani Falimiara kamini Jesosy tukana yani Nadia mata zabulama nawe Falawa mini reau Hallelujah. Hallelujah. Isa vona ianten'Andriamanitra azafady tompoko. Nisy olona anankiray zay a rehefa entoriteny izy a dia tapena ny sofiny. Tapena ny sofiny anankiroa dia ina no sehoninareo. Rehefa tapena ny sofiny anankiroa dia nisy latitra ngeza be teo amin'ny oriny. Dia nanelingely azy le latitra dia nisoriny tana dia nikopahany le latitra. Dia mandeha indray izy dia io Jesosy tsy ianao. Dia tapena indray ny ila dia iny latitra fa verina indray. Farany sikafadolo ny sofiny indray manontolo. Aza vela isy latitra hipetaka amin'ny orinao vao entoriteny ianao. Izy avona sandrato ny tanany tompoko. Zao mantsy tsy fantatrao ny ampitso. Fanao hira anakarbitsangana antsika hira ny luteranina sa ifijikay mamitsy izy ty satria hira international izy ty raiky amby 300 ny mpamonjy no mitady anao. De eo amin'ny andininy faharosy fahatelo
ary fa efatra nataontsika mpitsanganana ny fafoizan'ny fotoana dia andiny fa 3 sy fa efatra no ataontsika aloha hoe sao ty reny toriteny farany renesinao dia maty ianao nisy tovolahy anankiray mpaniratsiry tsy te toriteny izy herinandro taoriana le fanankanantsy toriteny teo le olona dia maty izy misy rangahy anankiray tsy te toriteny dia niafina tany ambany sarety dia nitapena ny sofony fa gaga nefa fa lasa voavonjy rangahy io enao zay tonga eto dia izao enony toriteny enony tenin'Andriamanitra halleloia raha tsy toriteny dia tsy toy izao ny fiainako nitomany aho rehefa nandre toriteny tao amin'ny Jesosy Mamonjy tena torotoro ary natahotra no any amin'ny elo aho dia hitanao zao za tsy nanapa-kevitra hivavaka zany fa rehefa Andriamanitra ny namonjy anao ary zay toriteny zao ane mba entin'Andriamanitra hamonjy anao zay mety andeha fa ianao mba hovonjen'Andriamanitra ane ianao toriteny mety hiteny ianao manao hoe toza foana rangano tifitifiry le paster ohatra aoko fantatrao fa tsisy fanotanana baraka anao sy tifitifotra anao eto fa matovy voakasika ny tenin'Andriamanitra ianao dia zao tenenao amin'ny tenanao tianao Jesosy zara misy fotoana niafina tao ambadika le olona teo alohako tao am-piangonana iza ny tantara tamin'ny rangahy io any tsy misy mitantara fa Andriamanitra tsy azana fena anao ny adalanao tianao Jesosy tianao Jesosy tianao Jesosy iaraka itsangantsika andiny fateny sy faefatra tsangana tompoka azafady dia ivavakatsika foya raha iain'ny tenin'Andriamanitra aoka ifantoka isika izao samy ifantoka tsara halleluia sao iteno toriteny farafana sanana sao adino no fotona farahape lumana kazambami sana samanjari nenina ratsimeti mahalala zafutona metisa isareny voninandroany sipeni fautaku penerasi vitaku sautirasi ne pamunji ni panuta mi verene Morondava mi verena fanerani apiana diwana manatuna usasani sawa jetin sawa fiaska faran tenisa sadatun tanana risipeni fautaku denirati vitaku saucerasi ni pamunji ni panuta di verena Morondava au na demanda oh ni verena fanerani apiana dewana manatuna usasani Bavaka fuisik sawake tiniza
ankehitriny zay tompo dia hainy ny teninao zay oetiny mpanomponao ampiteneno izy mila ny osotrao izy mila ny tana maherinao hiaraka amin'ny anao ary engany kasino fonitsararay avy zay tonga manoloana amin'ity harivariva fahamaranana ny fitoriana ny anaranao ty Jesosy fitaovana ihany zahay fa dia vonjeny ny olona eto amin'ity tanàna ny Morondava ity mba ndray famonjena tahaka anay tsy mizata avan'olona ianao misaotra Jesosy dia raina ny any anaranao oriraiko izay malala tonga ozanaka zay nany yafahatala kamfuna aminao na amina mamela ny fahotako mamela ny fahotako teo anateana ary ny fahatala manosy pastera azamba adiny fahatelo tsarovana eka wizay mahatra mba ho isany iana iana oana riray amen halleluia samy masterasi ny mpanompon'Andriamanitra paster Justin afany ambomanarina nitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ity hariva ity halleluia ary manaraka ao paster Davida paster naina moa le nitarikira teo paster Josefa le nitarikira teo izy mirahalahy paster Davida ao amin'ny fikambanana ao amin'ny Bramptandrina izy mirahalahy reo ny anatotosa ny asa fampona amin'ity hariva ty asandrato federany safady vetivety misy spectacle teto tanàna amin'ny ray alina amin'ny filo vao mirava tena mitanjozotry ity ndray zava-panahy andray fahasoavany ianao androany halleluia mbola mifaly miarabantsika indray am'izao tapany hariva zoatra mijery masoandro dia somary manao kasikety kely satria tsy mahatazana loatra anareo mbola faly mahitanao am'izao fotoana hariva izao zay famaranana ny fitoriana ny filazantsara zay atao ito amin'ity toerana ity sao dia mba azo atao aloha hoe aondrika ity ampovoany ity raha mety raha ity ampovoany ity ihany na ena kely ohatr'izay na ataovy matromatroka kokoa izay fa malasa tsy tazanareo nefa nareo kely resahana eto zay aleo zay manaova halleluia aloha dia rain'Andriamanitra andray ny tenin'Andriamanitra isika saotra n'Andriamanitra lehibe tsika natateraka ity fitoriana filazantsara ity ary misaotra n'Andriamanitra ihany koa nisy ianao zay nafahanay nitory ny tenin'Andriamanitra teto amin'izao toerana izao tsy nitory teny tamin'ny vatatrano izay na nitory teny tamin'ny vatandrindrina fa nitory teny tamin'ny olona manam-panahy eto amin'izao toerana izao halleluia halleluia notoriana teto ny tenin'Andriamanitra ny alaro ny atalata mikasika ny amin'ny fibebahana dia notoizana ny alaroby mikasika ny amin'ny famelan-keloka nambara ny alakamisy mikasika ny amin'ny hoe fanafahana dia mbola nampiana ny azomamy momba hoe fahafahana dia notoriana sy nambara teto indray omaly inona romaly zay matadidy izaviny teto maly aloha inona le toriteny maly inona hoe antson'Andriamanitra halleluia dia raha n'Andriamanitra amin'izany androany kosa dia hitory sy hanambara aminao satria nandritra zay fotoan'izay ianao tonga teto amin'ity toerana ity dia zava-dehibe ary zava-tsoa no nomen'Andriamanitra atsika tsirairay avy teto amin'izao toerana izao hoy ny ten'Andriamanitra hoe rehefa nanandrana ianareo fa tsara ny tombo izy zao no afaka anangana ny tanany hoe tsara ny tombo
dia teneny hoe tsara ny tompo. Dia hoanany ataony ny olona rehefa ny mpampianatra rehefa ny ampianarana. Tohizo fa. Tena Andriamanitra dia milaza hoe fataro ny zavatra rehetra azo mafy izay tsara. Androany kosa dia anambara aminao indray aho. Ilaza aminao satria tena zava-dehibe mihitsy isika manolotra tanteraka ny fiainantsika ho an'Andriamanitra. Ahoana tsara hoe manolotra tanteraka ny fiainantsika ho an'Andriamanitra. Vakitsika ny soratra masina ao amin'ny bokyny ohabolana. Toko fahaefatra amby roapolo dia vakiko amin'ny anaran'i Jesosy ary ho ataontsika tsy enjery mihitsy aza io tenin'Andriamanitra io. Misy irana ataontsika teo anao fanaritra hoe asa mahafinaritra tokoa ny manompo anao Jesosy, ka ny tenako manontolo atolotra ho anao ho fanatitra masina. Eto dia milaza amin'ny ohabolana toko fahatelo amby roapolo andininy fa enina amby roapolo. Rehefa hita zay manana baiboly rehetra dia hiaraka hiteny amiko. Raha tsy manana baiboly manao dia rahantsika mamaky ilay izy iarahana mamerina. Vakiko aloha toko fahatelo amby roapolo andininy enina amby roapolo. Anaka atolory ihany fonao ary aoko amin'ny masonao ho faly hijery ny lalako. Iarahantsika mamerina indray mandeha isa 2-3. Anaka atolory ihany fonao ary aoko amin'ny masonao ho faly hijery ny lalako. Io Andriamanitra io dia Andriamanitra tsy mila voatsiary. Takan'ilay fiteny hoe piskidy mila voatsiary ka mampandiny marary. Tsy mazany Andriamanitra. Raha mangataka sy mitaky zavatra amin'ny olona anankiray izy dia tsy zavatra izay tsy ananan'ny olona ny takiany. Fa ity tenin'Andriamanitra ity dia mitaky ho an'ny rehetra mihitsy. Noko fa tongeto anao atsy hoe mandeha pilina ianao tongeto fa misy fomitempo ao anatinao ao. Marina ve zany sa tsy marina? Asandrato fidirana raha marina zany. Io fo io tsisy tsy manana an'io. Na ny kely, na ny lehibe, na ny antitra, na ny tanora, na ny lahy, na vavy. Fa samy manana io fo io daholo isika tsirairay avy. Io no takian'Andriamanitra amin'izao famarana fitoriana filazantsara izao hoe anaka atolory ahy ny fonao. Tokony isy aleloha mafy zany. Izy tsy miteny hoe anaka mehoany ombonao, mehoany volanao, fa ny takiany androany dia hoe anaka atolory ahy ny fonao. Atolory ahy ny fonao. Halleluja. Halleluja. Nahoana moa ny takian'Andriamanitra ny foko? Nahoana ny takian'Andriamanitra ny fonao? Ny fo sy ny foko sy ny fonao dia izao no lazainy tenin'Andriamanitra amin'ny ohabolana toko fahaefatra andininy fa 3:20 hoe tandremo ny fo mihoatra izay tokony tandremana fa vao aminy no iaviany aina. Raha vao mitsaika ao anatiny atao hoe herinandro ny zaza iray ao an-kibo dia fa ny fony namboarin'Andriamanitra voalohany indrindra. Satria amin'ny alalan'io ny voahan'ny aina. Satria amin'ny alalan'io koriana ny raha rehetra ao amin'ny tena. Dia ao amin'ny famoronan'Andriamanitra herinandro ao dia efa miforona ao anatin'ny olona anankiray ny fo. Ary zany maharatsy an'io manalanala zaza io mety hoe zaza vao mitsaika 2 volana na 2 volana na 3 volana dia asorin'ny olona satria hianatr'olona no ny amin'ny atao hoe bevoka tsy manambady angamba na hianatr'olona no ny ato maro samy hafa dia soriny fa efa misy hainao ary efa mamono olona sahady ren'olona manala zaza ireny. Ka raha sanatria efa nanao an'izany ianao bebay ianao aloha voalohany indrindra. Dia manao izy fahitana anankiray maty vehivavy anankiray. Rehefa maty izy dia tonga teo ambavadin'ny lanitra. Rehefa tonga teo ambavadin'ny lanitra izy
ny zazakely maromaro sandrandraka teo mba vadiny lanitra toziny ozy efa izy reo zaza reo toziny anjely fataro ozy tsy fatany do ny anjely hoe reo ny zaza ny sorinao teny ambonin'ny tany tsetsatsetsatsyaritra ihany zay fa zay takina amintsika ny hoany dia hoe ny anolorantsika ny fotsika ho an'Andriamanitra anolorantsika ny fotsika ho an' Jesosy dia rain'Andriamanitra alleloia vonina venao manolotra ny fonao ho an' Jesosy androany tsy hitany hoe mibebaka fotsiny aho nandray famelan-keliko aho afaka aho nandray ny antson'Andriamanitra aho tsara be dolo zany rehetra zany fa zay tena zava-dehibe tena ilaina ihany koa ianao manolotra ny fonao an' Jesosy androany ianao manolotra ny fonao an' Jesosy androany dia rain'Andriamanitra satria nahoana tokony hanolotra ny fontsika isika hoe tenan'Andriamanitra milaza hoe ny fo dia mamitaka mihoatra ny zavatra rehetra io fo io mamitaka io mba avokoa ny hoe ny totondrinao ny tananao akavana dia mba hatsanganao amin'ny lanitra zafady totondrinao dia jereo ohatra niny ny fonao fianao zao firikilao 10 zato 30 fa iny zavatra kely tsy misy dikan'iny no ny fitaka tafiditra ao anatiny ao dia mety mahazaka ny olona iny ary be dia be no lasany amin'ny elo no ny famitahany fony nahoana voafitako ny fony izy satria ny antony tsy natolo no an'Andriamanitra ny fony ry havana malala atoloro an'Andriamanitra ny fonao boky ny Jeremia 17 dia milaza ny 7 manao hoe ny fo dia mamitaka mihoatra ny zavatra rehetra dia lasa hoentin'ny fony ny olona nentin'ny fony dia namely tontondro ny vadiny nentin'ny fony sakafo tsara velatra eo ambony latabatra sakafo tena hoe ampitoloha fa raikitra ny atao hoe famiteny zavatra eo amin'ny toerana eo lasa lonilony lasa tabataba enton'ny fony ny olona anankiray ka rehefa misy zavatra mahatezitra azy akapony any le izy mety telafenao akapoko any ragaty rehefa mandrera enton'ny fony izy zay io fo io na dia kely azy io rehefa tsy voatolotra ho an'Andriamanitra io dia ho enton'ny fonao ianao iny fa nenton'ny fony lasany lasa izy tsy hay lasa namono tena ve sa lasa izy ry havana mety heverinao bitika io fa tadika io fa raha tsy voatolotra ho an'Andriamanitra io dia mitondranao mety hamono tena io tondranao mety ho latsaka amin'ny fiavina vonana io tondranao mety ho latsaka amin'ny friariana io tondranao amin'ny atao hoe endrika ota maro samihafa io fo io raha tsy voatolotra ho an'Andriamanitra ary zany ny antony hitakin'ny tenin'Andriamanitra hoe hanaka atoloro ihany fonao androany aho dia miteny anao hoe atoloro an'Andriamanitra ny fonao hoy ianao hoe zangeva kristianina zangeva mpivavaka izy tsy miteny hoe mivavaha ianao fa hoe atoloro ihany fonao atoloro ihany fonao satria ny antony dia izao na mety ho mpivavaka aza ny olona rehefa tsy manolotra ny fony ho an' Jesosy dia ny devoly lasa manjaka ao anatin'ny fony ao ny devoly lasa miasa ao anatin'ny fony ao tatsika tsara ny tantara tamin'ny andro Jesosy Kristy nanana mpianatra 12 Jesosy ary ny anankiray tamin'ireo trésore mpiangonana mihitsy izy ary ny anara zay mahay iza hoe Jodasy no anarany trésore mpiangonana zany niarana dia tamin'i Jesosy zany fa rehefa tsy manolotra ny fony ho an' Jesosy na ho an'Andriamanitra na trésore mpiangonana azy dia tadio fa hidirany Satana izy ary Satana miasa ao anatiny toy ny tenin'Andriamanitra ny teny Jesosy hoe ny anankiray amin'ireo amadika dia nanontany mpianatra zavy zany Jesosy zavy zany Jesosy zavy zany Jesosy dia le mpianatra tiany Jesosy nakeo akaiky ny Jesosy hoe iza Jesosy zany amadika anao zany zay miara-manatsoboka amin'ny mofo ao anatin'ny kapoaka ozy izy no lay amadika fa ndraisana fanasany tompony atao mety hoe hiditra mandray fanasany tompony olona fa tsy manakana ny devoly tsy hiditra ao aminy zany mety hoe manana anarana ambony ao amin'ny toerana anankiray ny olona fa tsy manakana ny devoly tsy hiditra ao anatiny zany fa rehefa tsy atolotra ao an'Andriamanitra ao fo ny anarana tsy manakana mihitsy hoe tsy hiditra ny devoly
dia soratra masina hoe teo ampandraisana fanasany tompo indrindra hoy ny voalazany Jaona toko fahatelo amby folo andino fafito amby roapolo manao hoe taoriana ilay sombo mofo tao amin'ny Jesosy dia izany no nidirany Satana tao amin'ny Jodasy. Ry havana, rehefa tsy atolotra ao amin'ny Jesosy io fonao io dia idirany devoly io, anjakany devoly io, dia lasa ampiasainy devoly ianao, lasa fitaovan'ny devoly ianao ao amin'ny tokantranonao, ao amin'ny tanàna misy ianao, amin'ny fiarahamonina misy ianao, eto amin'ny firenena izay misy antsika, rehefa tsy atolotra ho an'i Jesosy. Ry havanao, miangavy amin'ny anaran'i Jesosy androany, atoloro ho an'i Jesosy ho fonao androany. Dia rain'Andriamanitra amin'izany. Tsy mitaky zavatra goavana aminao izy, tsy mitaky vola, tsy mitaky arena, fa izay takiny atoloro ihany fonao, atoloro ihany fonao, atoloro ihany fonao. Aza mionona hoe zava-bavaka, zampandray fanasan'ny tompo, tinge olona tena niaraka tamin'i Jesosy e. Ka tsy mitiky izany hoe satria niaraka amin'i Jesosy izy dia tsy hiditra ao anatiny devoly rehefa tsy mitanina izy. Fa no tsy vitandremany dia nidirany devoly izy teo anatrehan'i Jesosy mihitsy. Ry havana malala, misy mpivavaka idirany devoly. Ao Baiboly dia misy tantara manao hoe vehivavy zanaky Abrahama, zanaky Abrahama zany egalina mpivavaka kristianina. Fa inona zava-nisy? Hoy ny ten'Andriamanitra hoe napahorin'ny Satana nandritra ny 20 taona tsy nahita masoandro mihiratra fa tao anatin'ny fahoriana satria nahoana devoly ny asa teo amin'ny fiainana. Atoloro an'Andriamanitra ny fiainanao mba tsy hidirany devoly eo amin'ny fonao ao anatinao. Halleloia. Nahoana moa ny ataonao olona mavita zavatra mamoafaty, zavatra tsy tokony fahita. Jereo tsara ny tenin'ny monsieur le maire kabary izay nataony tao am-piangonana. Vavaka ozy ary faniriana sy angatahana dia zao ampiovan'ny fiainan'ny olona, atonga ny olona hiverina amin'ny tena hoe fiainana sy toetra tsara. Izy aza matsapa an'izany, ry havana malala, zany dia midika hoe mila manolotra ny fono an'i Jesosy ny malagasy rehetra. Alleluia. Tsika nge rehefa manompo an'Andriamanitra dia ifony jeren'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mijery ivelany, fa ny ao anatin'ny fony jeren'Andriamanitra. Tsy mijery fihetsika ivelany, fa sy ao anatin'ny fony jeren'Andriamanitra. Dia ny Baiboly milaza manao hoe sambatra madio apo toy izy mahay, izy no hitan'Andriamanitra. Tianao ve hitan'Andriamanitra? Mety mararina izay tena nanomboka talata teto, larobia teto, lakamisy mbo tsy hitako avao raha miova amin'ny fiainako, ziska nanika izao mbo tsy hitako avao. Androany, atoloro an'i Jesosy ho fonao. Raha atolotra an'i Jesosy ho fonao dia ho diovin'i Jesosy io, dia hiasa aminao Jesosy ahitan'Andriamanitra ianao androany. Tsy hitanao larobia, tsy hitanao talata, lakamisy ma, tsy hitanao omaly, fa ho hitanao izy androany satria sambatra ianao fa madio apo, ahitan'Andriamanitra ianao. Dia raha ianao ny tompo. Mafimafy ny aleloia. Mila atolotra ny fo satria ny antony io devoly io dia tia ameno fon'ny olona. Ameno fon'ny olona. Tamin'ny andron'ny apôstôly, mpivavaka kristianina latsaha fanamasina tamin'ny fotoana any izy. Enjanapika zany tamin'ny andron'ny apôstôly zany miasa amin'ny fanamasina. Fa ny fiasan'ny fanamasina tsy midika hoe rehefa misy olona tsy mitanina sy manao atsiramina dia tsy hidirany devoly. Fa nidirany devoly. Teo soratra masina hoe nisy mpivarotra amin'ny toerana io. Andaontsika mba hivarotra ny tanitsika. Dia zao ny ataontsika, avandivandezantsika vao pasteur io. Pasteur any tsy raha mahalala zay raha ataontsika aty ambadika aty. Avandivandezantsika vao izy. Tsy mahafantatra ny dia tonga zany hianany asa. Frera hianany asa. Mety atao frera, sera. Fa sera sy frera tena efa feno devoly. Ry havana, atoloro an'Andriamanitra ny fonao. Mba tsy ny devoly ny ameno anao, fa ho feno an'Andriamanitra ny fiainanao. Tonga amin'izay izy. Zay tonga eto itoy ny vidin'ny taninay, lafo ny taninay anino milaza anarana eo izy. Ka tonga zay anatitra vidin'ny tany, tonga dia ozo petera. Nahoana Satana ny mameno fonareo andainga amin'ny fanahy masina. Io ve ny vidin'ny tany? Eka, io tena vidin'ny tany ka Andriamanitra mahita mariny. Fa fananangananao ny tananao nga midika hoe tena marina tokoa. Mariny, tena mahafaty ihany hanina hohaniko marina, tena mabe kiboa zany. Ka itenina ianao na tenina marina ihany.
voasoratra masina teo anatin'izay avy atrany dia niteny apôstôly Petera mandaika amin'ny fanahy masina ianao tsy haiko hoe ambony tensionga fa tonga dia nitsipaka maty teo no eo a tsisy fisotroka fe tsisy feretatory tsisy ferapara mipetaka hoe natsony ray nodiany aminy io le natsony ray odiany aminy io a mety misy ray samihafa misy ny olona mamatadatra maty eo anatin'ny fahotana dia natsony ray ody ao aminy ony maty eo anatin'ny fahotana dia hoe natateraka fiazakazana ony za dia miteny fiangonako mihitsy eny misy any hoe aleo rangatoko ny pastera mihitsy hoe manao ferapara dia zay tena fiainan'le olona mihitsy sorata amin'ny pastera ao hoe natsony ray odiany amin'ny marina izy a namaty noho ny adalana izy a fa nisy tantara anankiray andreo mandeha frère anankiray maty teo mpijerena baolina mondial teo izy tambotsatsaiky hoe resy angamba le olona nalainy a dia maty naninona hoy maty teo mpipetrahana fa nanino jery mondial ry havana malala teo soratra masina ny teny maty iny dia nalevina tany dia rehefa avy eo tonga mivadiny avany alleloia teraina ny tompo matahotra an'Andriamanitra wow amin'ny fihetsika ivelany toy ny teniny Petera fa maninonareo miray hevitra andainga fanahy masina reny ve vidiny tany ekale reny vata vidiny tany ekale maro zany ha jereo miditra vavatra ny olona nandevina ny vatinao ary hitondra ny fatinao koa mandeha ambeo any ndesina ny vatinao koa ha maty moa valiko e ino torana fa tsy misy question tsisy fanontaniana fa maty ny vatinao ary anao koa dia alevina androany androany inona dia ny amin'ny mahatonga zany feno any satana tao anatin'ny fony a dia nandainga izy ry havana malala atoloro an'Andriamanitra ny fonao fa rehefa tsy voatolotra ao an'Andriamanitra io dia ny devoly hitady hity ameno anatin'ny fonao ary fahasimbana sy fampitehana no mety fiafaran'izany ry havana atoloro an'Andriamanitra ny fonao mafimafy ny alleloia rehefa tsy manolotra ny fontsika ao an'Andriamanitra tsika dia lasa fonena ny devoly sinagoga satana ozy ireo milaza ny tenany hoe fiangonan'Andriamanitra Jiosy nefa sinagoga satana zany lasa fiangonany devoly na ny zavatra teneny na ny zavatra jereny masina na ny zavatra saintsainy ratsy avokoa mandrity ny andro manontolo feno devoly ao anatin'ny fony ao anatin'ny fanahana sinagoga satana milaza ny tena mpivavaka milaza ny tena kristiana nefa sinagoga satana iakane tsisy an'izany eto fa na te misy aza izany dia roatsika ny asany devoly ka ho tonga fonena an'Andriamanitra ho fonao manomboka androany alleloia efa mibebaka ianao dia atoloro an' Jesosy ho fonao rehefa voaviala ny elokao atoloro an' Jesosy ho fonao rehefa nafany ianao atoloro an' Jesosy ho fonao rehefa natsoina ianao atoloro an' Jesosy ny fonao zay ny fifaliana ho an' Jesosy androany vonina avy nareo an'olitra ho fonareo an' Jesosy iza vao vonina n'olitra ho fono an' Jesosy azafady ary ahoana ilay tsy manangan-tanana anao ny a devoly ihany ve iza vao vonina n'olitra ho fono an' Jesosy androany dia manaova alleloia mafy be ho an' Jesosy mafimafy noho izany ho an' Jesosy rehefa tsy atolotra ho an' Jesosy ny fo dia lasa fonena ny faharatsiana rehetra hoy baiboly tsy izay miditra ny vava no mampaloto ny olona fa zay mivoaka ny viava dia avy ao anatin'ny fonzy dia ao zavatra betsaka mipetraka ao a lasa misy mpijangajangana fa manambady mbola mitady vady hafa na olona mbola tsy manambady a dia makatsy makaroa mandeha amin'izay tany alehany rehetra feno fahavetavetana lasa mamono olona lasa mangalatra lasa mierina feno faharatsiana feno filana feno adalana filany nofo rehetra zany rehetra zany mandoto ny fon'ny olona ny soratra masina lasa toerana anariny devoly zordira ny fonzy rehefa tsy atolotra ho an' Jesosy alefa ny devoly ao daholo zao karazana ota maro samihafa izao ry havana malala atoloro an'Andriamanitra ny fonao zany nisany andiny ny atoloro an'Andriamanitra ny fonao androany ianao raha manolotra ny fonao an'Andriamanitra dia ho faly aminao Andriamanitra mahatonga andre fakalanao anatin'ny olona ireny a dia devoly efa tafiditra ao anatin'ny fony ao avy ao anatin'ny fony ivoahan'ny fakalana avy ao anatin'ny fony iavoahan'ny fanaratsiana
avy ao anatin'ny fony ivoaza zava-dratsy rehetrarehetra izany nahoana natonga an'izany satria tsy nanolotra ny fony ho an'i Jesosy izy. Fa rehefa manolotra ny fony ho an'i Jesosy izy dia Jesosy manjaka ao anatin'ny fony ao, Jesosy miasa ao anatin'ny fony ao, dia izy mitarika azy amin'ny lalan'ny fahamarinana rehetra ho voninahitran'Andriamanitra izany rehetrarehetra izany. Alleluia, alleluia. Nandondona teo ambaravara fonao Jesosy talata, larobia, lakamisy, zoma, sabotsy, androany. Nao ity no toriteny farafanasana ireny toriteny rehetra nambara ireny nao atsika manandriketo nao anareo lavitra mandrea zao teny zao dia Andriamanitra tianao dia mandombaravarana ny fonao. Dia rain'Andriamanitra amin'izany fa iza loatra renao mba tomin'Andriamanitra varavarany eny verina toy ny tsinitsininy ianao. Fa ilay fitiavan'Andriamanitra no antony andomany varavara ny fonao ka itenenany manao hoe indro amitsangana eo ambaravarana toy izy mahay ka mandondona raha misy mihaino ny feo ka mamono varavarana dia hiditra ho aminy aho dia hiaraka isakafo aminy. Alleluia. Amin'ity androany ity Jesosy dia te hiditra ao anatin'ny fonao. Jesosy matahaka ny devoly mitady hirika idirana fa Jesosy mila fanapahan-kevitra entitra, mila fanapahan-kevitra mazava avy aminao hoe anokatra ny fonao ianao. Fa raha vao vata manokatra ny fonao ianao dia hiditra ao anatinao Jesosy. Dia rain'Andriamanitra tsangany eo ambaravarana ka mandondona ka raha misy mihaino ny feo hamono varavarana dia hiditra ao aminy aho. Iza reny vonin'androany tena anokatra ny fony malalaka ho an'i Jesosy. Alleluia. Aivenao Jesosy le nandondona hatramin'ny talata ka hatramin'ny omaly sabotsy tena misotranao raha izany izy sokafako ny foko idiranao. Anjakao ny fiainako Jesosy midira ato anatika Jesosy. Alleluia, alleluia. Ao bokin'i Jeremia 7:20 toy ten'Andriamanitra hoe iza no sa anolotra ny fony ho an'i Jehovah androany. Iza ny sa androany tena anolotra ny fony ho an'Andriamanitra marina. Iza ny sa androany tena anolotra ny fony ho an'Andriamanitra marina. Manomboka androany ho atolotra ho an'i Jesosy ny foko. Tsy anana ny devoly fahefana itsony ny foko. Anjakan'i Jesosy ny foko. Hitoeran'i Jesosy ny foko. Honenan'i Jesosy ny foko. Alleluia. Ho seza fiandrianan'i Jesosy ny foko. Alleluia, alleluia. Iza ny sary tsangana hoe Zesa ho jerena. Tsangana Zesa anolotra ny fony ho an'i Jesosy androany. Mazao toerana. Alleluia. Ty fivavahana ty ketsy hoe nangongonina teto fotsiny nareo nanomboka talata ziske ny omaly hatramin'izao fa tena misy tanjona kendren'Andriamanitra mihitsy Jesosy tia hanjaka ao anatinao. Jesosy tia hanjaka ao anatinao. Jesosy tia hanjaka ao anatinao. Jesosy tia hiasa ao anatinao. Alleluia. Fitiavana n'izany iza moa ianao no fidin'i Jesosy mba hanjakana, ifidin'i Jesosy mba hitirana. Fa izany dia maneho ny fitiavan'Andriamanitra ny fitiavan'Andriamanitra anao. Alleluia, alleluia. Iza ny sa androany anolotra ny fony ho an'i Jesosy Kristy. Raha vonona ianao androany tena anolo tena tanteraka ho an'ny Tompo, anolotra ny fonao tanteraka ho an'Andriamanitra dia miteny aminao fa hiditra mikery ao anatinao Jesosy. Ary rehefa miditra mikery ao anatinao izy, zay zavatra tsy an'Andriamanitra rehetra, zay zavatra tsy an'i Jesosy rehetra, ongotany daholo zany, ravany daholo zany. Ny tsy fahasalamana poteza zany, ny faratsiny poteza zany. Alleluia. Tadidinareo moa rehefa niakatra tao Jerosalema Jesosy, inona zavatra hitany tao? Vao niditra fotsiny izy dia nareo ohatrinona ary zato ray inona koa ary zany? Ady varitra mivavaka ve zany sa inona? Ohatrinona zany zava-nisy tao dia nirakorako nelo dia manakaly vola batakalozy kely any ty ataovy laminay aty bazara zavakely ty volako ty. Zany ny zava-nisy voromalala ny olo mibarareko atao tsy olona nivavaka sy nitaraina no eny tao fa ondry manao me tsy olona nitaraina
fa zany zava-nisy testa Jesosy. Ary teto izy a dia tena nanao karazana ohatrany hoe abus de pouvoir ave filazany zany napiasa izy napianaka kotopi dia ny karavasiny daholo reo mianina reo naonga ny latabatra mpanakalo vola pote nohany voromailala naparitany daholo rehetra ireo mandianina reo fa nitranoko atao hoe trano fivavahana ho amin'ny nofo-rehetra ho amin'ny olombelona rehetra tenareo manao azy zoy firenjolahy. Zay tiako ampitaina aminao rehefa Jesosy ny tafiditra ao anatinao ao hoesorony Jesosy daholo ny zavatra tsy manjary jiaby ao anatinao. Ny raha ratiraty aby io hoesorony Jesosy daholo io, hopotehany Jesosy daholo io, miaraka amin'ny kotopi Jesosy manongotra izany manaisitra izany ary avy eo ianao madio ho tonga fonenan'Andriamanitra anjakan'ny fanahy masina sy ny herin'Andriamanitra ianao ao aorianan'izay. Amen zany. Amen zany. Misy ange mpivavaka fa mbola misy raha mamatotra azy. Voafatotra ty, voafatotra ty, voafatotra ty. Raha tsy any amin'ny baolina dia any amin'ny baolina raha tsy amin'ny bolina. Voafatotra ny zavatra maro. Manompo an'Andriamanitra mety olona mivavaka kristianina miditra am-piangonana fa misy zavatra mangeja sy mamatotra azy. Fa amin'ny fotoana izay ampandrosoanao an Jesosy anjaka eo amin'ny fiainanao na io fahazarany ratsy mamatotra anao azy hopotika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy io, hongotany Jesosy io, hoesorony Jesosy io. Ka raha ho avy eny aminao an-lanitra Jesosy dia izao hitsenan'Andriamanitra mipifaliana ianao, hitsenan'i Jesosy mipifaliana ianao. Dia raha Andriamanitra mafimafy ny aleloia. Jesosy ilay fahazavana hoy ny teny hoe zany fahazavana zao tontolo izao zay rehetra manaraka tsy misy mandeha amin'ny maizina fa manana fahazavana aina, manana fahazavana aina. Rehefa tonga ao aminao Jesosy hiala ny aizina rehetra eo amin'ny fiainanao. Aleloia, aleloia. Andeha hody an-trano any ianao zao rehefa avy eo dia inona zavatra ao an-tranonao raha miditra ao na raha tsy nampirehitra jiro aizina no ao. Fa vao mampirehitra jiro ianao poritsaka miala bakao aby ireo aizina rehetra ao amin'ny tokantranonareo. Dia tahaka izany koa ny lazako anao hoe ny aizina rehetra ao anatinao, ny aizina rehetra amin'ny fiainanao, ny aizina rehetra amin'ny tokantranonao hoesorony Jesosy daholo zany rehefa miditra ao amin'ny fiainanao Jesosy. Aleloia. Nanomboka ny atalata izy dia efa te hiditra eo amin'ny tokantranon'ny fiainanao. Ny alarobia, ny alakamisy, ny azoma karaha mamiratra ny masandro manomboka manokatra amin'ny varavaranao ianao dia hiditra aminao ilay fahazavana. Rehefa miditra aminao ilay fahazavana andositra daholo ny aizina rehetra, andositra ny aizina rehetra. Ao am-baiboly aho dia nisy tantara anankiray very farantsa n'ilay vehivavy volana volany ty anjara raiky ty rehefa very dia penipeny atao akory dralan'izay ay aty hitako izay fa ny nataony nampirehitra jiro izy. Fa raha vao nampirehitra jiro izy ay dralana iny tsy lavitra fa mariny eo avao. Ny famonjenanao, ny fitahinanao, ny fanasitrananao tsy lavitra anao vinanao vina fa eo anilanao ihany. Fa raisiny mazava, rehefa raisinao ny mazava moramora ny fanenanao amin'izany. Hifanena amin'ny fitahin'Andriamanitra ianao, hifanena amin'ny fahasalamana ianao, hifanena amin'ny fanasitranana ianao satria mazava ny fiainanao. Aleloia. Mafimafy ny aleloia. Vonina venareo n'olitra mifonareo an Jesosy androany. Raha vonina n'olitra mifonareo an Jesosy ianareo dia izao mifampanantenana omenay hoe ho tapitra amin'ny fotoana eto amin'ity toerana ity fa eo ny tsika amin'ny fotoana anankiray. Aleloia. Raha tonga eny amin'ny raha ho an-lanitra Jesosy Kristy dia eo ny ao anaty-an'Andriamanitra hoe reto avy ilay olona nanolotra ny fony ho an Jesosy tany amin'ny Morondava ankisirasira tamin'ny fitorintely izay natao nanomboka fa 5 volana Novembre 2025 ka hatramin'ny 17 volana Novembre reto avy nanolotra ny fony tamin'izany fotoana izany. Eo nampifaliana eo anaty-an'Andriamanitra isika. Aleloia, aleloia. Vonina venao androany n'olitra mifonao an Jesosy azy. Ho varanako ny toriteny fa zay zava-dehibe takiny tsy raha mpairaha hafa aminareo aho izy fa raha ilako aminareo fonareo arofo areo io avao mpahiavy Jesosy io raha ohatra tandroy ianao dia mba vady kely teny tandroy aloha arofo aho io avao mpahiavy Jesosy tsy raha mpaidrala amo Jesosy tsy mipairaha amo Jesosy fa zavatra io fo io ihany
ny foananany rehetra io ananako anananao atsika rehetra zany io ny ilainy Jesosy dia anjaka ao izy dia hiasa ao izy dia ononao dia hitarika ao fonao izy mba tonga anao tsy hopotika tsy ho rava ny fiainanao ary raha tsy manolotra ao fonao an Jesosy ianao dia tadio fa fahaverezana mandrakizay no anjaranao. Aleluia. Iza nanompo an Jesosy ho androany. Aleluia. Iza mba anaiko ho an Jesosy androany. Iza mba anaiko ho an Jesosy androany. Androany tsy miandry amaray mety misy fantatra mety ho maty amin'ny alina ity sasany tsy miandry amaray fa androany takin Jesosy. Iza nanompo an Jesosy io iza ny anaiky mba ho azy mo. Aleluia. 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 Dia raina ny tompo. Dia raina ny tompo. Vavaka tsika. Vonina venao nolotra ny fonao. Apetrao faritra fonao hoe ny tananao. Ahoana fainona azy tsy mbola midoboka tsara. Fa ndray andro. Taona foy. Tsara tsy tepo intsony io. Milohan'ny tsara ny tsy tepo nefa. Efa voatolotra ho an Jesosy ve. Raha eny valiny. Araba soa araba tsara. Tahina Andriamanitra ianao, iona amin'Andriamanitra ianao, ho any amin'ny fiainana mandrakizay ianao. Fa raha sanatria tsy ny valiny, mialohan'ny tsara ny tsy tepo intsony. Io ange tsy tepo mandrakizay io. Fa ka hoe ny amin'ny foko ny amin'ny tepo mandrakizay zany hoe mandeha pile. Ka na mandeha pile azy pile io mety lany avao pile fa tsy raha hoe mandeha foana tsy maintsy maty isika, mitsahatra avy tepo fo. Kanefa mialohany atongavany zany, mo ve efa vita fihavanana tsara amin'Andriamanitra ianao. Natolotra an Jesosy ho fonao. Angatao ny rahan Jesosy anadio ny fonao. Fonao efa feno falotona sy faratsiana io Jesosy nanrotsaka ny rano anadio an'io. Ary efa madio sambatra ianao ahita an'Andriamanitra ianao. Zay ny sa mahasarotra hitadiavany olona an'Andriamanitra io fo io. Raha vao ratsiratsy io, melomelo ka tezitezitra amin'ny namana, tezitezitra amin'ny vady, tsy ahoana maka ala, tsy ahoana misy karazana zavatra maro dia tadio fa simba le fonao ianao hivavaka Andriamanitra sy trano aho. Tosy Andriamanitra hoe tapimaso tsy hijery anareo Andriamanitra miatso anao aneza mba hianinao ve fitarainako hoe tapitsofina tsy hijery anareo. Tapenanjanahary ravim-bia tapenanjanahary ifihaino hoe tsy miaino anao tsy mijery anao satria ny adony mbola misy ody ao fonao ao anatin'ny fiainanao. Zany toroteny zany tsy midika hoe ho an'ny olona vaovao ihany fa ho antsika naka kristianina manompo an'Andriamanitra azy ianao. Atoloro an Jesosy ny fonao. Dia rain'Andriamanitra aza mipetraka hoe za efa kristianina, za pasteur, za ohatra zao, fa ny fonao atoloro an Jesosy, anjakan Jesosy, honenan Jesosy. Tsangantsika iza nanompo an Jesosy io. Iza no anaiky mba ho azy mo. Zay tena vonona n'olotra fono an Jesosy tsangany eny amin'ny toerana misy anao eny. 7:20 ataontsika izany hira izany. Aleluia. Manaova aleluia mafy be. Aleluia. Aleluia. Ho avy ny fotoana iona isika amin'ny fotoana iverenan Jesosy na amin'ny fotoana ialantsika ety ambony tany iona amin'Andriamanitra isika. Iza no anompo an Jesosy. Iza no anaiky mba ho. Iza no anompo ani Jesosy. Iza no anaiky mba ho azy mo. Eny antsarany, eny antrabe, izy dia amonjy ka mety zare Jesosy. Sotombona ayo reto iza avimbana aiki kamandra sana. Israel mety Israel lazao, Israel no mety Israel lazao, no mene fene bao azizao. Emi antsumavy Jesosy tompote zay rehetra mety o aviavy Jesosy tompona ayo toy izahay avimba anaky pamandrasana. Iza no mbasa, iza no mbasa
Zay tena say an'olitra ny fo no an Jesosy iasaina mpitiavana ianao ohatra mbola tsy an'olitra ny fonao an Jesosy ianao a tsy maninona fa mijanony any any fa raha vonona ianao an'olitra ny fonao an Jesosy a asaina ianao anatiny aty amin'ny alitara amin'ny toerana amin'izao fotoana izao ayo anaova dingana hoe indreto izay indreto izay indreto izay Kamandrasana Isarenumba Isanumba Zeketi Hallelujah Yatanao Jesosy an'olitra ny fonao an'olitra ny fiainanao an Jesosy ialany devoly sy ny asany maizina rehetra Jesu tena aseho mitsy hoe vonona ianao a an'olitra ny fonao an Jesosy an'olitra ny fonao an Jesosy kamandraisana Isarena momba azy ankehitrem Esareo anaki Esarela Wane Jesu Sawani Jesu Ataovy amin'ny fonao rehetra ny reto izay Jesosy io vonona loatra ny fonao io anao Avimbana Kimba Iza no mety Izarela zao Izare no mety Atsangany tananao raha mety ianao Anomeny fony Bao azy Somavy Jesu tompote Sai rehetra mety O avi Jesu Jesu tompona yo Reto Reto Isaie Avimbana Kema Andraisana Iza numba azy ankehitriny Iza numba azy ankehitriny Mamonjy reny Jesosy Mamonjy Iza no anaky Izarela zao Izarela zao Bauani Jesu Zawani Jesu Jesu tumpuna Ayore Tuisa Tuisa Limba Anaki Amahandrasa Vavaka tsika afereny zao vavaka zao Ty ao Jesosy io omeko anao ny foko tsy misy fisalasalana izany ivavakytsika misaotra anao zay Andriamanitra ny fampianarana mahagaga ny menao ianao Andriamanitra nitokina sy anterana misaotra anao Andriamanitra fa te ianao niteraina eto amin'ity toerana ity manantona anao zay Jesosy makasitraka anao Andriamanitra ny amin'ny teninao izay menao tamin'ity androany hariva ity mangataka aminao zay Andriamanitra mba ianao ale Andriamanitra aneho ny voninahitrao misaotra Jesosy antsakao ny foko hoe Jesosy o titiko amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'ny devoly mamatotra ny foko resena amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'ny lay ratsy sitrana amin'ny anaran'i Jesosy ega ny Andriamanitra novany fonao anao fahagagana eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy misaotra raha eo misaotra Jesosy halleluja izaho no anasitrana anao mpanoty izay mijany raha teo afaka ianao
mianarany manajia edweo ambaravarana pamonjy sady tompona mitondra fahasambaranao ka tsy amo avayanao andiny fahatelo mohao tsy masoana oa efanyanany alina aviny elatoyanofe vaoana tontoloa idosiny fotoana eda sene fotony ana nahoana ny andro apitso avo nanony andro apitso vendra yandro ane anao katsonadoyo lavina rato tsy milayana eno ianika eke isaoko samelanao kayanera ovelare edweo ambaravarana pamonjy sady tompona mitondra fahasambaranao ka tsy amo samy mazotoerana vetivety mimora kely dia maka toerana vetivety fotsiny aloha ny vavantsika ao amin'ny marasy manana olana dia hitantara zavatra fi aminareo aho ianao noa Yamanito Yananupa Nasijana Nandefani Delinawiana Kasijana Yaretichu Sami mira toltsika zay mayanzany Yananoa Yamanito Yananopa Nasijana Nandefani Delinawiana Kasijana Yaretichu Hallelujah. Raha nanolotra ny finaoan'i Jesosy ianao a, mora amin'Andriamanitra manasitrana anao. Eny ara, ivavaka amin'ny marantsika dia ivavaka amin'ny manana olana. Izay matoa samy toroteny toy izao, fantatray ny asan'io Andriamanitra zay toriana io. Tamin'ny toerana anankiray, sady moana ty tanora zazavy ty a, no malemy babeny izy niditra tao am-piangonana Jesosy Mamonjy tsy nitandremako sady moana no malemy fa rehefa nentina mbavaka sady ny teny no nitsangana voninahitra ho an'i Jesosy irery aby salamo fatelo am'izany dia milaza amin'ny baiboly andiny fatelo izare sy diso manao hoe zay mamela ny heliko rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra.
tsaroviko nefa fa devoly a dia afaka mitondra aretina ny mamanay a dia sazy famy mampampiteraka amin'ny hopitaly dia rehefa teraka ty ramatoa anankiray a satria zatra nakany amin'ny piskidy nakany amin'ny mpanomposampy dia ninana ny tsy fihinana dia raha voateraka le ramatoa teraka le zaza dia fomba mamanay moa rehefa mampiteraka izy a na sazy famy izy a rehefa tsy mety mitomany le zaza dia kapohany atao zy ampitomany azy fiainantsika eto ambony tany kely rasanabava ny karaha anymaso hoe nihitra tonga teto ambony tany ianao nitomany hiala tyko mbola hitomaniny ianao dia nikapohana le zaza dia nitomany raha vo nitomany le tsy nitomany le zaza fa feno maso daholo ny vatandray manontolo misy maso ny andriny misy maso daholo ny tenandray manontolo gaga ny olona atao amin'ny hopitaly na mamanay indy misy maso ny vatandray zaza misy ara miteraka biby mihitsy dia farany zaza io tonga dia tsy maintsy nyvonona satria izy nanambady zaza be da be maso zany tsy haiko anao frera roa raha akan'izany dia misy koa ny olona manompo devoly tanafatra tsy moa tsy nanana tola fiangonana fa ivoa io afaka manenjika anao ny tanety a mandeha manaikitra anao piniko mihitsy zany inona ho aty amin'ny olatra ao ty raha matoa sera ao amin'ny laferany ao a misy olatra be zao ne ozy pasterana tonga an'io e zay ozy matsaka rano aria ambadika aria amin'ny renirano aria zay tsy haiko mihitsy ozy izy a zay natonga nandeha nakarano tary ka le voa izy efa niandry ao a tao moron-drano tao misy ny asan'ny devoly a ary afaka mampiasa devoly afaka mampiasa biby anaikitra anao sy amono anao dia gaga ozy pastera fa iny le voa vasiko izy le rano tamin'ny sio dia lasa niakatra tamin'ny rano ao zay eny amoron-drano dia iny le voa izy a nanaikitra ny laferako dia izy tomy tany naty rany ao izy dia hitongony roa mihitsy a ka kery le voa iny laferany dia nagaga ao izy a fa ty tanako latsi tanany nakiroa ty tafiditra tao anatin'ny oriny a dia nankitikidika ny vava sy ny oriny a dia navotsony ao izy Andriamanitra mamindra fo zany oa fa olana indray zao Andriamanitra io lasa nabavy mamaha olana izy aminareo teo sitrana sy vavany olona antsika tsararay avy mba hitantara zavatra mampime aminareo fa tsy Francis Tirbo ihany mampime ty tena tantaranizy ty tatao Jesosy Mamonjy ananany olona trosy ty anabavy anankiray ty trosa be a efa nitantaraiky tatam-piangona nira tsy diso atamin'izay za manko mpakaty Morondava mahasalama ty vo tonga firy andro dia efa mibotsy ny takolako io tsy haiko hoe dorany hafanana ve sa manakory ina no seho io anabavy io zany ananany olona trosa amina million amanetsiny dia na sisy nandehandeha tany atsana nandehandeha tany an-tanàna tany dia nenjian'ilay alika mbazaha anankiray dia ny alika io zany nanentsika azy dia nitsoka izy ka le alika avy be fa le alika gasy kentsika dia matoritory eny amoron-dalany reny dia nenjiany alika izy dia nitsoka dia nakao an-tranony dia rehefa tonga tao an-tranony izy dia niditra tao anaty rakory iny alika mbola manenjika ihany le anabavy amin'ny fantatra ao zany vehivavy anjehan'ny alika be zany ina no seho niditra tao anaty rakory iny alika nanaraka ihany inona ndray nandeha tonga tao anaty trano iny alika mbola niditra ihany dia tavatsofoka fantoriny le ramatoa iny alika mbola nanaraka nisaoty tao varavarankely dia tao andavarangana no mipetraka dia le alika amin'izay a ka efa zatra matory ambony farafara dia mipetraka teo ambony farafara le alika le ramatoa minakatony varavarankely Jesosy fantatra zany vehivavy mikonetaka zany vetivety teo tonga le vazaha misy molony olona amin'izao fotoana zao io alika io a misy GPS asina pile nasina fitaovana dia makany an'le botika fotsiny hoe very ny alika dia iny apara iny a hoe ariny alikanao fandana lay voary GPS fa ity vazaha ty tsy haiko hoe nanana ve sa tsy nanana fa narahana le dia tonga tao an-trano amin'izay le vazaha nahitan'le anabavy io efa septy
dia ozy le vazaha tamin'ny teny frantsay atsika ko aminareo misaotranao ny karakarany alikako dia nomeny raha etsy izy aloha dia nagaga tsy nateny koa nefa le nabavy izanga ny karakaranikyanao ny alikanao iny raha etsy dia naveriny any misaotranao ny karakarany alikao lasa roa etsy dia mbola naveriny any falibe le vazaha satria le alikako lelaka an'le vazaha tozyle dia averina fa misaotranao na karakarany alika fa te tsodrany napetra dia tsy nately le sera fa lasa telo etsy niakatra efatra etsy laza aminareo a voahilika ny trosa dia ina no zeo dia niambo le vola entina anaovana an-tsena indray datarao Andriamanitra noho ny amin'iny anenjehan'ny alika tsy azy alika rehetrarehetra vaolany ty mantsira Andriamanitra ity dia zao manao zavatra tsy takatry ny sainao io eka nefa itsenanao any ambaravarana ny vaolana ny hoazy amen dia zao hoe fantatra moa telefona ampiasaintsika ty ny telefona sasany a efa miala ny kapony a efa fatorana fingotra aiza moa ny fitahina hiditra amin'ny telefona anao vao miantsy hoe allo no baty mitsoraka hatramin'ny fiainanao fa mataovy tsara bateria fa na telefona anio azy azon'Andriamanitra hidirany fitahinana dia androany alina ihany azy afa fadaolo ny teliny alelohantsika tsara ihany noho izany dia hivavakitsika hovahan Jesosy anezato isanjatony olonanao ary zavatra mampitebiteby anao io ity ny andro amana ny olonanao ary eka ne zay mararehetra hitsambikina mihitsy manao hoe sitranao amin'ny anaran'i Jesosy halleluja mahery ny anaran'i Jesosy hoa ampiasao ny anaran'i Jesosy nisy mpamosavy zay namangy ny tokantranony olo anankiray tao anaty tokotany dia ina no seho iny mpamosavy ao anaty dosy ao satria le dosy eny atokotany io manao dosy eny tokotany eo ina no seho iny mpamosavy ao anaty dosy ozy le pino amizay amin'ny anaran'i Jesosy tsy netika toetrony le ramatobe dika zany mahery ny anaran'i Jesosy ianao zany ampiasao ny fahefanao tsy tokony lohanao ny bota voalohany fa ianao manabota ny lohany devoly halleluja farany tany ejeda ity raha tsy diso asa tany ampanio esta tany toliary efa tany manko zay le toriteny teo io a zay retaka efa mpiaraka foana mpiaraka reto ary mpiara mameonasany tompo ity raha matompo ampianatra ity nentina atao am-piangonana Jesosy Mamonjy fa laza aminareo fa afatotra eo amin'ny seza eo fatorana fa za milaza aminareo a miodikodigny tahaka amin'ny bibilava izy eo ambony seza io dia vao mifahafoana le fatoky mena fahafana foto fampatorina fa tsy mety madory tena laza aminareo a afatotra ambony seza eo izy vetivety izy miolakolana tahaka bibilava dia mivadibadika dia misitrika anambany zay dia bibilava mihitsy toetana bibilava mihitsy miolakolana eo izy dia mivao azy le tady tena anao fa ny devoly démonstration mihitsy le olona dia hoia devoly ty ampiasany anaran'i Jesosy fa mahery halleluja dia zao a tsy misy tanana spesialina zany faraminao dia ampiatrao fahatra mararanao ny tananao faharoa tolony amin'ny anaran'i Jesosy ny olonanao amen amen mitsiki amizay ary ianao dia mifalia amizay fa ho azonao mivalim-bavaka ho tahiny Jesosy anenareo mihoatra noho ny teo aloha ny zavatra mihidy rehetra misokatra daholo ny zavatra mikoanisa rehetra dia mivoa daholo amin'ny anaran'i Jesosy halleluja zay ne mavoa ampiny Jesosy moa jerana eotra zao dia hoe tena mpanan-karena be zay tony zao costar tony nge telo 5 000 ny sotry dia mijerana ny olona dia tena fa fitahiny tompony tafianay toy izao za tso mivavim-belona aminareo misy olona anankiray tonga dia niantoka costara 5 itiny anankiray fa meko ny pastera namako ny sasany satria mampahonena ny namany dia meko 5 be zao dia ty ny ambony aoka fatatrao indraindray tsy amin'ny alala ny fivelomanao ny tahina fo raha mino ianao a anokatra alala mpitahina mahagaga Andriamanitra
ary za tamin'izao dia mbola tonga saina manao hoe amin'ny fomba hoanana tonga ny davida ho mpanjaka na dia te 4 azy ianao niala nianatra azon'Andriamanitra tao manandratra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Zay mo inona mafimafy hoe na menamena ianao na volomparasy rehefa mihiny ianao manatretena manompotompo meo an'i Jesosy ny fonao fa na dia amin'ny herinandro ambony ianao azon'Andriamanitra sandratra amin'ny orinasana. Zay ge mahatonga anay rehefa tonga tena misy vola be mihitsy amin'ireo pastera mba ampisay pastera ianao ny tokony nanome anaiky ka nareo ange zany tsiroko vavimelona aminareo e zay makaty zao nge dia fitahin'Andriamanitra ary zay efa mivavaka dia zao efa nitolona tena tamin'Andriamanitra mba ho fitahina ho an'ny manodidina anay zay fa janiko teo ny teniko ianao aza dia mba miteniteny foana manao hoe tsisy fotony ahy e efa mahantra velona ahy e dia hitonga aminao io le izy tsisy ravony ahy e efa tena irikirikiny olona dia io izy io fa zaba miteniteny noelira noelitsika amin'ity taonyity dia hoe aoka ilaza teny soan'ny tenanao ianao miteneny ianao androany manao hoe ny hoavy dia inoko fa amiratra. Halleluja. Mingavy amin'ny pastera namako be da be reo raha présentena aminao daholo reo a dia ho gagy ianao fa reo nanaova ny tompo fahagagana daholo reo. Mingavy anareo pastera mba hitsangana taloha ato a dia zay maraha rehetra dia mandrosoa dia ho anana olona rehetra mandrosoa ifarana mantsy zao fivoriany zao tsy miasa nanareo ela satria nahoana misy aminareo mbola hody any amin'ny tsakomeroka any misy aminareo mbola ho any an'Hariva any misy aminareo zay moa mbola eto foana e zao ihany mba teniko aminareo a misy pastera eto an-tanàna eto a atony izy fa Jesosy na ihany Jesosy ndreo eka aneo va Jesosy ny olana manavamenina mafy be 1 2 3 manapitsangatsika menakavy avy antsika nila fa 30 sy 390 manao hoe Alleluia Alleluia amen Alleluia manatonandreo ianao Alleluia amen Alleluia asandrato ny tananao Alleluia raha mino ianao dia hitanao voninahitra oya Alleluia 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 amen Alleluia ataontsika mafy asanato ny fiderana rakatsika clé ataontsika mafy be akarina kely fotsiny ambony Alleluia mafy oh Alleluia oh Alleluia ao ane Jesosy anasitrana ao ane Jesosy amandolanao Alleluia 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 ivavaksika fampivavahina reo mba ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy ny vavahnay apetrao faritra marary anao ny tananao ary ianao zay manana olana dia tio amin'ny anaran'i Jesosy zany vavaka ao maratsika roa zao Jesosy Kristina tsy mivoamaly Seigneur manakizay midina eto ianao Jesosy andidiny aretina rehetra ny tiakavaka taminao mahery ny anaranao mahavonjy ny anaranao ary manasitrana ny aretina ny anaranao egane Jehovah Andriamanitra mpanasitrana ianao ary minao fanasitrana ianao azay manana aretina rehetra miangafy anara zay ampaoriny devoly a roay amin'ny anaran'i Jesosy ny devoly tidio amin'ny anaran'i Jesosy ny devoly zay mamatranao Alleluia manantona anao Jesosy mangataka aminao Andriamanitra mba nionao ny voninahitra ianao Jesosy no Andriamanitra ay ampaherezy ny fiangonana Ambatsokivy sy tranony marary na iza manana olana dia apetraka antsika amin'ny Jesosy ny olanao amin'ny anaran'i Jesosy hotahinao any Andriamanitra ny olana rehetra hofanao ny olana mahazo mipintsara ray avy manantona anao zay Jesosy
ianao ny andriamanitra lehibe sy mahery misaotra Jesosy ivavaka ao manana olantsika dia ivavakatsika mba ho tahin'andriamanitra ny amponao sy ny tokantranonao sy ny fivelomanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanao hay mahay manay ny zavatra rehetra tahio ny tokantrano tsiraray avy vao ny olana mahazo ny tsiraray avy apatao fahagagana ny ankonana tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy matoky anao amin'ny foko rehetra aho ianao andray ny tanana ny mpino tsiraray avy na iza nanolotra ny fonoanao Jesosy dia sitrano izy vao ny olany tahio izy mifandraisena izy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy teo afako tavay ianao misery amin'ny raha ao amin'ny raha sitraka vovavo le voneny ota magaga ny hery ny raha misy hery vaovao amin'ny raha ny zanak'ondry Eliampy anadeo anao ilay raha toatsika mpihevatanany zany teo fotsika antsopika va ianao teo fotsika antsopika va ianao misery amin'ny raha ao amin'ny raha rano velona anao teny otana magaga ny misy hery vaovao amin'ny raha ny zanak'ondry Eliampy anateo anao ilay raha sarobity maminao vanompolilay mpanjakanao aminao vanompolilay mpanjaka samy mira mafy misery amin'ny raha ao amin'ny raha irra fiterana mafinaritra ianao magaga misy hery vaovao amin'ny raha ny zanak'ondry Eliampy fiatsika ny ty faevana dia samy masoterana vetivetitsika ilay raha sarobity samy masoterana zafady mamina vanompolilay mpanjakana misery amin'ny raha ao amin'ny raha irra fiterana mafinaritra ianao magaga ny hery ny raha mafy misy hery vao amin'ny raha ny zanak'ondry Eliampy anadio anao ilay raha sarobity misy hery va samy mira zao zay efa nazo toerana dia miteka daholo hoan'i Jesosy aza mandeha lavitra antsony fahamarany tsika aza mandeha lavitra antsony misy hery vaovao mira mafy daholo ianareo zao e manao aleloia mafy ho an'i Jesosy daholo tsika rehetra zao mba verina ne mandeha dia hofahofa milanitra ny tanana aleloia alohan'ny hitsanganan'ny paster eto toerana ivavaka sy ametraka ny fandaminana rehetra ho amin'ny famaranana dia ivavaka ho an'ny tanàna ny antsako meloka isika sy ny mponina eto sy ny manodidina rehetra eny ho an'ny Morondava amin'izao fotoana izao zay no vavaka manokana ho ataontsika mba ho tahin'Andriamanitra ity tanàna ity mba ho arofan'Andriamanitra ity tanàna ity mba ho tsidihan'Andriamanitra ny tokantrano
tsirairay avy a eto amin'ity tanàna ity ary indrindraindrindra mba ho tahian'Andriamanitra ny mponina rehetra eto amin'ity tanàna ity satria nandray izao fitoriana filazantsara izao nanomboka tamin'ny atalata ary tsapanay hoe tena olokendry a ny mponina eto amin'ity tanàna ity tsy mba nisy fanelingelenana ary maro be mihitsy a ny mponina eto amin'ity tanàna ity no tonga foana isakariva manatrika ny fitoriana ny filazantsara ka andeha hiparitaka reto pastera be dia be manana fahasoavana avy amin'Andriamanitra ireto a dia izao hitsodrano anareo aloha tahaka anay zao a raha sitrapon'Andriamanitra ka velonaina amin'ny 5 maraina miaika miala eto Morondava andeha hiazo indray Antananarivo a raha sitrapon'Andriamanitra noho izany dia hivavaka ho anareo rehetra eto an-tanàna eto izahay aloha milohan'ny andehananay andeha ody a mba ho tahian'Andriamanitra manokana ianareo tsirairay avy noho izany amin'izao fotoana izao zay mponina rehetra eto amin'ity tanàna ity eto amin'ity toerana ity mbola tsy mivavaka ato amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy fa noho ny fanarahana ny fandaram-potoana dia tonga eto ianao amin'izao fotoana izao hitsodrano anao zahay hivavaka ho anao zahay ary ametraka anao eo ampelantanan'Andriamanitra izahay koa raha sitraka ao a dia mba mandrosokely aty indrindra ianareo ery amin'ny goudron ery a mba mandrosokely aty a hivavaka ho anareo ny mpitandrina hivavaka ho anareo ny fiangonana Jesosy Mamonjy a mba ho tahian'Andriamanitra ianareo tsirairay avy ka aza menatra mihitsy a fa fitahian'Andriamanitra lehibe tsy takatry ny sainao a no ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ao anatin'izay zavatra izay ka ny mponina eto Antsakomeloka eny eto Morondava rehetra zay mbola tsy mpikambana na mpivavaka ato amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy nefa manaraka izao fandaram-potoana izao dia izao a hivavaka ho anao izahay ankisirasira misaotra paster ay moa ity tsy Antsakomeloka fa kisirasira tena hita hoe vahiny pastera le miteny ataoko fa tsy manometsiny anareo ny eto ankisirasira ny eto ankisirasira sy ny manodidina rehetra manatrika eto zao a mandrosokely aty aloha aty hivavaka ho anareo zahay matoky anareo a mpanompon'Andriamanitra izahay miaino anay Andriamanitra ary manatanteraka ny zavatra zay lazainay noho izany a mandrosoa ary anareo zao engany ka ho tahianao ataontsika rehetra izay a ao anatin'izay dia mandroso ary a ny mponina eto ankisirasira sy ny manodidina rehetra mandrosoa aty aloha aty a hivavaka ho anareo a ny fiangonana Jesosy Mamonjy aza menatra ihany nisy trona kafe mangidy mandroso ianareo mponina avy eto ankisirasira avy any Antsakomeloka avy any amin'ny manodidina rehetra dia izao tongava eto a hivavaka ho anareo zahay pastera hitsodrano anretondrondretotsika mandrosoa aty daholo nareo zao mandrosoanareo a misy vahoaka marobe reto ho tsofotsika rano amin'ny anaran'i Jesosy a mba ho tahian'Andriamanitra izy ireo ny mponina eto ankisirasira sy ny manodidina rehetra zany a dia mandrosoa ianareo ary ianareo ary amin'ny arabe a mandrosoa aty fa hivavaka ho an'reto mponina ireto isika engane ka ho tahinao toko mira mafitsika rehetra awalalainao ny fary tany isika mpino rehetra mira mafy be daholo zao ariwa dia aloha mitsangana eny amin'ny toerana ianareo a zay eny amin'ny W zao mitsangana ianareo a warovanao aminy ratsia engane ka ho tahinao tokoa ao engane ka ho tahinao tokoa matsangana amin'ny lanitra ny tanana dia ofaofa moramora tsara manaraka ny zava-maneno taliko ariwa mba etse ohatran'izao ny tananao e tananao warovanao ataovy miaraka amin'ny tanako ny tanana mafy
eganye kavuta averina farany ataova ohatr'izao ny tana eganye kavuta ina tokoa aroalalaina mitsodrano anareo zay mba ho tahina andriamanitra ny tokantraninareo ampamilapilatra ny tavy aminareo ane Jehova ka hitanareo androtsaka ny fahasoavany aminareo ane Andriamanitra ka hitsinjo anareo andro amanalina iantony lanitra sy ny tsiro ny tany ane warotsareo tsaray avy farany eganye kautainao tokoa mafimafy daholo nareo alainao ny faritarijo ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanareo ane zany ira fiderana izany ariwa enare atayanareo ane tokantano any aza mahery ny fanao fisapeo ho tahin'Andriamanitra ane ny tokantanonareo tsaray avy anene ratsia eganye kavuta inawa ambanimbany ny zava-maneno afa tohizana foana ny zava-maneno ho anareo faly be ny fiangonana Jesosy Mamonjy mandray anareo ary mahita ny firodorotonareo niazakazaka manotrina ny fotoana tena faly Andriamanitra mahita anareo tsiray avy de zao io ny fiangonantsika aza atao vahiny ianao fa ray soton'ny fiangonana efa mahazatra anao raha misy olana de tongava manatona ny mpanompon'Andriamanitra fa afaka hivavaka ho anareo izy afaka mangy anareo any atokantrano afaka hitsodrano anareo satria mitovy aminay ihany mihoatra noho zay aza reo mpitandrina eto amin'ity fiangonana ity noho izany ary dia ivavaka isika zao pastera ho anreto vahoaka be deabe eto ankisirasira sy manodidina ireto nareo mpino rehetra dia mba mivavah ho anreto namantsika ireto ho tahina Andriamanitra izy ary hiasa eo amin'ny fiainany Andriamanitra atsangatsika milanitra ny tanantsika anankiroa dia mba lazao zay vavaka ao anatin'ny fonao mba tianao taterahan'Andriamanitra amin'reto namantsika ireto ianareo koa dia mba lazao zay vetsovetsomponareo mba tianareo angatahana amin'Andriamanitra dia lazao mangina ao am-ponareo zany ataotsika pastera hivavaka ho an'reto namana ireto samiary mananatra vavaka zao ho ajanonay micro fa isika rehetra mihitsy no ka samy anandratra vavaka samy mivavaka mafy daholo mpino rehetra itsika mpitandrina rehetra hivavaka ho anreto vahoaka reheto amin'izao fotoana izao ry Andriamanitra rainaio ampiakarina kely ny volima mivavaka tsika rehetra azafady tompoka atao mafimafy kely atao ambanimbany kely kokoa ny zava-maneno raha mety ampiakarina ambonimbony kely kokoa mivavaka tsika menakavy ho an'ny ity tanàna eto ankisirasira ity sy ny manodidina rehetra ampiakarina mivavaka atao mafimafy azafady tompoko atao mafimafy azafady tompoko mivavaka amin'ny anaranao zay ry Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo ho an'ny ity tanàna nakisirasira ity ny mponina rehetra eto tompo nandray ny filazantsara nandritra ny herinandro manontolo izy ireo na nampiseho fahendrena na naja tamin'ny fony rehetra nanome voninahitra anao teto amin'izao toerana izao raha isaraka izay dia mivavaka mba ho tahinao ny tokantranin'izy ireo ho tahinao ny fahasalamany ho tahinao ny fitadiavam-bolany ho tahinao ny ankohonany ho tahinao ny fiainany rehetra Andriamanitra noho ny fandraisany anteninao matoka fa mihainy vavaka ianao ary miasa mikery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra indrindra Andriamanitra saotra tompo matoka fahasana
ry Jesosy Mamonjy mala lo indretony mpanompoana fitiavatanana misy izay maka mahatoky famananana jerere vavonokana rakana jerere vavonokana rakana. Alleluia, mapeo any Jesosy. Eo ihany tsika famarana amin'ny fotoana. Voalohany dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika natateraka somatsara zay asa fitoriana filazantsara nandritra ny herinandro izay. Notahian'Andriamanitra ny andro rehetra tsisy ranonorana, tsisy tafidrivotra nanakorotana, tsisy zavatra hafa fa dia niaro an'ity fivoriana ty Andriamanitra. Hotahian'Andriamanitra ny tsika tsiraray avy. Halleluia. Manaraka izany dia misaotra bevatany ny fanjakana eto atoerana, ny ray aman-dreny mpanjakana teto atoerana name malalaka zao fitoriana ny filazantsara nandritra ny herinandro zao, ary mbola nitsodrano nampirisika anay hitory filazantsara hatrany hatrany. Isan-karazany ireo manam-pahefana eto an-tanàna dia ataoko ambango vangony hoe misaotra tsika rehetra hatrany amin'ny fokontany, hatrany amin'ny commune, hatrany amin'ny préfet, hotahian'Andriamanitra ny nareo ho ela velona amin'ny fanapahana. Manaraka izany misaotra betsaka amin'ny mpitandrina avy any amin'ny Fohibe, any ny firaisan'ny mpitandrina amin'ny reto solotena ny BCP zay tonga eto hatramin'ny Kodisy. Eo ihany koa ireo mpitandrina voatokana rehetra zay nanaraka ty fotoana ity nandritra ny talata hatramin'ny androany alady hariva. Makasitraka ihany koa na ny mpiandraikitra fivoriana isan-karazany. Vahoaka an'Andriamanitra rehetra avy eto amin'ny lafy efatra, lafy valiny mena be, misy hatrany Antananarivo, hotahian'Andriamanitra daholo tsika tsiraray avy. Ao ireo sampanapidera vany Ambohimanarina, sampanapidera eto an-tanàna, eo ihany koa namelatra n'izao fitaovana izao ny sampanapidera Alabastar. Dia hotahiny tompo daholo tsika rehetra. Manaraka izany ny Alabastar dia mba tehizara autocollant kely ohatry zao dia maimaimpony ty atao fahatsiarovana hony amin'ny telefônina, amin'ny tomobile, dia atao fahatsiarovana any Alabastar. Dia hotahiny tompo ny fotoana lantsika tsiraray avy. Eto mpamarana antsika araka ny tenin'ny pasteur teo mba sika mpanangatana kely iza nanaraka fotoana na ohatra hoe tamin'ny larobia olona nahazo fanasana hoe misy fitoriteny eto Kalamanjana, atsakany kely fotsiny tany azafady nanangana. Alleluia. Iza ihany koa sao dia mbola misy menatra any any afarafara any, iza avy atsakany daholo tany aza misy menatra e, tsy tanay eny afarafara any. Alleluia. Ataovy ambony be ny tanana dia manava hoe Alleluia. Any mbola misy reny afarafara reny zao tianareo ve nitohizan'izao filazantsara izao? Ary tsika rehetra zay miaina eto tianareo ve nitohizan'izao? Tianay nareo hotaizaina amin'ny ara-panahy, tsy tianay overy ny zavatra voarainareo nandritry ny herinandro. Ty fiangonana ty dia misy fandaharam-pivavahana talata hariva amin'ny 5 sasany ohatra zao fotoam-pivavahana zao, alakamisy hariva amin'ny 5 sasany, dia misy fotoan-dehibe eo andraisana ny herin'Andriamanitra hitombonao amin'ny fahasoavana. Ny alady maraina amin'ny 7 sasany dia efa misokatra ho anao ny fiangonana, lady hariva amin'ny 3 sasany. Manasa tsika rehetra rolahy tongava natao atsika ty fiangonana ty. Io teny io dia mbola miasa ary mbola mahery. Tsika rehetra miara-mamaky hoe ataoko fiangonako manomboka androany. Raha Jesosy dia okey, fa raha Satana dia ale. Tsika rehetra miara-mamerina zany isa roa telo. Raha Jesosy okey, raha Satana dia ale. Mandeha ao atokantraninao Jesosy manomboka androany. Ety ampamarana anara dia mba mangataka atsika sampanapidera rehetra nareo any amin'ny farany afarany ny sampanapidera rehetra dia hiderany tompontsika sasany aty aloha aty idodintsika miaraka reto mpanompon'Andriamanitra rehetra eto aloha sina sampanapidera ny Alabastar avy Ambohimanarina, any any afarany sampanapidera ny avy eto Akisirasira Morondava. Dia ataotsika le hira ary rehefa avy eo tsika anao hira anankiray tsy haiko na iza hira zay na tsy hay fa ataotsika aloha hoe iza aloha nanolotra amin'ny fonoan'i Jesosy tandroany atsakany any tanana. Alleluia. Ho tanterahany tompony zany dia ho raisy lenao androany. Rehefa manolotra ianao dia raisin'i Jesosy, tsisy mesika vetivetsika fa eo ihany.
ry Jesosy mpamonjy malala indreto mimpanomponao ataontsika pite-fatanana zany a zay vonika anaraka ny tompo a atao zay manana mosarana satroka dia ho fahafatsika amin'ny lanitra ataontsika vonika anaraka anao zay amin'ny manomboka amin'izao androm-pahavelomana izao ataontsika pite-fatanana andy voalohany ihany amin'ny vonika anaraka jereo amin'izay a zay vao atao an'izao Re Jesosy Mamonjy malala indreto ny mpanompona raha misy izay makahala atoky efa manana Bavonoka anaraka irenetinao voatantara teka ndratsika zao irenetinao voatantara no fe mampaheriana mitoky ny re maritira faneva mitarikana avonoka narakana favonoka anarereka miratsy kanarakana ao fafay amin'ny lanitra amin'ny tanana deviterawe vavakytsika misaotra ny tompo amarana amin'izao fotoana izao misaotra tompo manandratra fiderananao zay makasitraka amin'ny fahalehibiazanao navita somatsara ny asa fanompona zay nampanoranonao mino zay tompo votsy mety loha ny tenin'Andriamanitra amokatra avy 70 zato eny misaotra tompo amen mangataka vetivety ary aloha ny sapanapidera hiakatra aty ambomanarina alohan'le ao anatin'le fizarana an'le dera labastara o bandikolante dia anao an'le hira fanaovam-beloma izy mba miakatra aty vetivety ary ny ambomanarina vetivety dia nitsara angamany rahalahy Fivoriam-Bavaka nareo mizara anazy dia atao le hira tsy apetraka any amin'ny andrina atao malakilaky kely le sapanapidera zafady dia tahiny Jesosy daholo tsikerety le mpanompon'Andriamanitra rehetra mba miakatra tsy ambony atsy rehefa avy eo atsy amin'ny dadabe raha mba mety mba atambatra eto daholo ny sampanapidera fa fanaovam-beloma aloha ty mba mangataka izay sampanapidera labastara sampanapidera aksirasira mba fenoantsika mba mitokana kely fotsiny angamba lehilahy dia samy mandroso daholo alleloia ao ary tsika rehetra manofahofa tanana
mandrapiaona Jesosy aneomanao aminy lalanale mandeana aminy fiatanana mino izy tsy amelire kumaereze mandrapiaona rasisapuni rayawambu sijambuli yaone vitahiri tupu zipaswabani nuwanaraka siumbana wacan udematuki Sani efatsapa kusati Famali nana rani fuku Sachitela ila isicha Ila kampu awamini tupu Sachi yara ketufona Kamini figurina masina Efasizu wazwan sani lefutona fanyadanija kumaereze manjapiauna rasichapungiraya wangu sijambuli yaone vitaini tupu zipaswabari nuwanaraka siubana wacan udematuki Suni nififaka jabana Nifijasa nami nijeso Salimitaji nani fika fipana Fatumushanya tufa pakarana Aliru fitarana Sisiyadi na faulina Anilani Jesosy utakerata kumaere sanyavakwiza kumaereze manjapiauna rasisapundira wangu sijambuli yaone vitaini tupu zipaswabari nuwanaraka siubana wacan udematuki kumaereze manjapiauna rasisapungiraya wangu sijambuli yaone vitaini tupu zipaswabari nuwanaraka siubana wacan udematuki nuwanaraka siubana wacan udematuki nuwanaraka siubana wacan udematuki
Alléluia. Hitako fa tianareo fiderany e mbola eo nareo hatramin'izao dia anao hira tsy hoe fanaovam-beloma fa dia fametrahana nareo eo amin'i Jesosy a ny tarika alabastara dia maharetatra amin'ny farany ralasaina vavy maharetatra amin'ny farany a fa zay mahatratra amin'ny farany no tenin'Andriamanitra mivonjeny fiatomboana fotsiny no anareo fiatomboana lalana ho anareo a izay vonandray an Jesosy nandritra an'izay eninandro zay fa ny lalana mbola lavitra mandra-pahatonga any an-danitra mila diovina ianao ohatra mivolamena arendrika dia mivoaka le tena volamena avy eo tsy azo atao hiambozona nyny volamena iny raha mbola voavany amin'ny kariera fa tsy maintsy dorana arendrika zay vao mety lasa firavaka dia ohatr'izay ianao a ho amboarin'Andriamanitra tsy kelikely ianao fa mareta tsy anao toriteny-tsony nataoko eto fa le hira izahay hira iteran'i Jesosy mangataka andreo le tarika ireo zany hiakatra anao hira kely anankiroa farany aiza ny pirany alabastara azafady iny Alléluia. Alléluia. Andoro ho itekaka alohan'i Jesosy tsika mbola mazoto amin'izany ve aloha nareo sady efa reraka ny tanana dia lasa tanana miravoravo raha vao tsy mitehaka misy hira anankiray ty a Alléluia. Eny ary ndao ary eo a aza le tanana miaraka amin'reto rahavavika reto anabavy reto Alléluia. Alléluia. Jesosy tukuku Timiova izy Jesosy tukuku Timiova Nyuma Shaki
Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesosy tukuku maheri, maherizi, maherizi. Jesosy tukuku maheri, mahera machakiza. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Ny tsiretikely le efa miala tsika fa efa maika ahodikoa le akizy akapa rehefa manimanina azy daoliny any amin'ny tanàna ny ray aman-dreny renareny hira ray farany a eny a hira ray a ny misaotra anareo a Morondava nandrainay But me
chatapaka niatsambanizana nzuri zote apaka nirani Jesosy nutena aguchu kasabacha ausichechike wangu nirani Jesosy nutena aguchu kasabacha ausichechike wangu. Haleluya. Yen sota betsaka oentinay manaraka tao anaty fonaina tany narivonareo tokoa. Sota ndrera teo tainy Jesosy tao.